Tafiditra avy amin'ny antoko politika, fiarahamonim-pirenena, fikambanana samihafa mikasika ny fikoanan-doham-pirenena, anavaozana ny lalàna mifehy ny fifidianana, araka ny fanamafisany komite teknika iombonana sy ny fehi-kevitry ny dinika no tanterahana ny 3 jona 2024 lasa teo. Azonao atao ny mandevy izany amin'ny adresy mailaka comité technique mixte @gmail.com na miantso ny larantaby 034 48 562 alohan'ny 10 septambra 2024. Eny ary tompo lasy tompo vavy tafahoanandraisika amin'ny alalan'ny fandarana miara-manonja eto amin'ny MPS fahitalavitra, MPS radio Mada, amin'ny alalan'ny YouTube, amin'ny alalan'ny Facebook, amin'izao andro vaovao izao zoma 7 septambra 2024 ao anatin'ny hafaliana tanteraka no hiarabana amintsika. Araba tsy misy anavahana fa na ianao eto an-toerana na ianao any ampitany ranomasina dia ananterana n'izay arabo mba mipirarintso izay. Isaorantsika ihany koa ilay nahary no ny tahiny sy ny fitatanany ka afahantsika miaraka ao anatin'ny miara-manonja MPS radio Mada. Toy ny mazatra io ny famakafakana, io ny fanomezana ny vaovao tsara ho fantatra sy fandalinana indrindrindrindra ato anatin'ny ity fandarany ity. Io namana fanira zafy manantany efa eo akaikio izy, efa tokaiky ihany koa ny solombavam-bahoaka bogosy dia tsy izy zany fa ny solombavam-bahoaka Toditsoa Andriamampandry voafidy tamin'ny alalan'ny Tiky Madagasikara tao amin'ny boriboritany fahaenina. Maro ny zavatra hoentiny eo ary ao aorianan'izay moa dia mbola misy ihany koa ny mpisehatra zay hiakatra eto fa dia alamitsika arak'izay mamety azy ny fiarahana eto miaraka amin'ireo sehatra anatin'ny fandarana. Izay no ela tompo lasy tompo vavy fa ny vaovao lehibe aloha zany maneran-tany dia ny fahalasana-ny mpanjaka vavy ny Grande-Bretagne, ny mpanjaka Elisabeth faharoa izany. Omaly alina izy no nandaony tany ary voky-taona tokoa satria teo amin'ny fahaenina amby 70 taonany izy izay nodimandry izay tao amin'ny Château de Balmoral tao a Écosse no nodimandry izy zany. Izy dia teraka tamin'ny 1 avrily 1970 tao a Bruton Street tao Londres ary maty omaly 7 septambra 2022. Nanambady ny Philippe Mountbatten izy izay vao maty tamin'ny herintaona ihany koa ary Elisabeth II no mpanjaka vavy Royaume-Uni de Grande-Bretagne et d'Irlande du Nord miaraka amin'ireo antsona hoe 14 autres états souverains royaume de Commonwealth ary lasa mpanjaka izy ny 9 febroary 2016 taorianany nahafatezan'ny mpanjaka George VI ary dia 5 be zao ireo prime ministre britanika ny fandimby nandritra ny nahampanjaka azy izany anisan'izany ry Margaret Thatcher, John Major, Theresa May sy ny sisa ary dia maro ny fotoatsarotra zay an'olalovany teo ohatra ny amin'ny hoe fotoatsarotra teo anivon'ny fiainam-pianakaviana maty ny vonanty vaviny Lady Diana fantatsika tsara, dia nisy ny fisaraha-panambadiana teo amin'ny zanany anankitelo dia teo ihany koa ny fahafatesan'ny vadiny vao tamin'ny heritaona hoy isika ny rarahan'ny Diana Spencer izay avinanty vaviny moa zany dia anisan'ny tena nanahirana tokoa. Izy no anisan'ny nanjaka ela indrindra zany teo amin'izay hoe mipetraka teo amin'ny seza fiandrianana zay nandritra amin'ny 70 taona sy 7 volana sy 4 andro no nijanonany teo amin'ny nahampanjaka azy zany ary dia nanamarika izy ny jobily platine
rehefa feny 70 taona zany de jobily platina fa efa tsy jobily volamena ntsony fa efa platina zany hoe platina zany mbola amboniny volamena. Raha ny momba ny hoe fiara-miasan'ny Madagasikara sy Grande-Bretagne kosa dia maro zany izy io indrindrandrindra efa nifamatotra ara-tantara tamin'ireny hoe fidiran'ny kristianisma teto Madagasikara tamin'ny fotoanandro reny misy andreo missionnaire avy any Angleterre tany tonga tatia ny London Missionary Society dia Thomasina vavahadin'ny filazantsara tany niditra ireo mpitondra fivavahana avy any Grande-Bretagne zany tamin'ny fotoanandrony ary voaingana no nanamariana ny faharoanjato taona ny LMS teto Madagasikara niaraka tamin'ny fahadimapolo taona ny FJKM izany eo amin'ny lafin'izay finoana zay de efa fifamatorana efa ela no nisy teo amin'ny Madagasikara zany sy Grande-Bretagne tsy azo atonona izany. Ny taty aoriana raha tsy resaka sika nandritra ny fotoana tantanan'ny président Marc Ravalomanana ny firenena malagasy de matotra ny fiara-miasa teo amin'ny Grande-Bretagne sy Madagasikara. Anisan'izany ohatra ny amin'ny ezaka mafy tamin'ny ity resaka hoe fiarovana ny tontolo iainana ity de tena ny goavana be izay de eo ihany koa ny resaka tontolon'ny fampianarana ny fandefasana mpianatra izay mandraty fianarana tany Angleterre sy tany Grande-Bretagne tany dia akoatran'ny izay ihany koa misy ohatra ny teratany Britanika izay tamana teto Madagasikara tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana zany de nanangana ONG mihitsy de nijanona teto dia nanao zy nyentsy ho zavatra tamin'ny resaka sosialy izany. Efa roanjato taona mahery zany zao fiara-miasa Grande-Bretagne sy Madagasikara amintsika miteny izao zany dia izay no ilazahantsika ny amin'ny hoe tena tsy azo lalovana fotsiny ary hoe tsy azo hoe moditsita ny fifamatorana eo amin'ny Grande-Bretagne sy Madagasikara. Tsy maintsy resahany zany amin'izao fahalasana ny mpanjaka Elisabeth II izao fa ny amtinana azy fotsiny mialohan'ny idiran'ny député Totsoandriamampandry teny hoe mpanjaka Elisabeth II tompoko de olona tena nanana fanetretena ary namme modely izy namme modely tsy ho an'ny Britanika ihany fa manerana an'izao tontolo zao mihitsy. Mpanjaka zany ane tena hoe faratapony raha ety an-tany fa tena nanana fanetretena ilay ramatoa eo amin'ny fomba fiainany sy ny atao hoe fomba fiasa zany. Maro ireo olana zay nysedrainy teo ny olana ara-pianakaviana fa teo ihany koa ny atao hoe olana nysedrainy ny Britanika tao anatin'ny fotoana maro. Anisan'izany ohatra ny resaka hoe Brexit reny, anisan'izany ny resaka hoe Ekosy hoe zay ohatra ny metimety eny miaraka amin'ny Europa sy ny sisa Irlandy avaratra mbola manahirana be zany rehetrarehetra zany ao amin'ny resaka iraisam-pirenena sy ny ao anatiny eo zany dia natrehan'ny Elisabeth II daholo izany. Saingy zao olona mivavaka ity ramatoa ity, olona mivavaka izy ary mazava loatra moa zany dia tsy afa-misaraka amin'izany hoe Angleterre sy Grande-Bretagne zany ihany koa ny finoana Anglicanina tsy afaka misaraka mifamatotra daholo zany rehetrarehetra zany ka izay no ilazantsika hoe ny tsara izay noentiny no ilaina no akana tahaka azy izany dia anisany misongadina ny hoe fanetretena nananany Elisabeth II. Eny ary tompolasy tongovavy hiditra ny député Totsoandriamampandry lany tamin'ny alalan'ny tika Madagasikara tao am-boriboritany fahenina andray azy ny namana Faniry Razafimanantany. Miaramba ny namana Faniry, ndao ary zatsisy. Ya de misaotra anao Rena de misaotra namana teknisiana zay miara-miasa amintsika ary mampita ny sary sy ny feo isa tokantrano na any amin'ny toerana rehetra zay ahafahantsika mandray azy indrindra moa andreo mandeha amin'ny alalan'ny zotra pitaterana iombonana ny taxi be de misy mihaino antsika marobe misy de sady anaovana kopakopa-tanana satria saika nisy fanadonona kely aho maly tamin'ireo namana zany zay nangataka zay kopakopa-tanana izay de anaovana kopakopa-tanana isika zay mihaino anatin'ny taxi be. Efa mazava ny tenen'ny Rina teo ny amin'ny vaovao maneran-tany
satria ny fahafatesany mpanjaka vavy Elizabeta faharoa zany no mahoraka am'izao fotoana izao. Izy moa zany efa nitenenirina teo fa dia 47 taona tena vokiandro ny mpanjaka vavy ny Royaume-Uni zany am'izao fahafatesany zao. Tao anatin'izay 47 taona ny ainany teto ambony tany zay, 70 taona nanjakany izy ary vo 20 taona monja izy dia efa nitondra an'izay fanjakana izay. Tany Kenya izy Prince Philip no nahazo lay fanosorana azy ho mpanjaka taoriny fahafatesany rainy George VI satria izy moa zany vavy matoa ao anatin'ny zanaka George VI zay mpanjaka no dimbiasany rainy dia izy no nandray ny fiandrianana. Tany Kenya isika ary ny any Kenya dia nanao fahatserovana manokana mihitsy ny am'le hoe toerana zay misy valan-javaboary arovana zay notsidiany izy mivady niaraka tam'izany fotoanandro izany. Ary rehefa nitranga zany lafinjavatra rehetra zany mbola kely moro sarila tam'izany fotoanandro izany dia nandray le fahefany iny couronne entin'ny mpanjaka vavy Elizabeta faharoa iny dia milanja 2 kilao volamena 2 kilao. Tsy mitena eto hoe 7 kilao fa 2 kilao no couronne zay lanjainy Elizabeta faharoa. 5 araka ny tenen'ny rina teo reo prime ministre zay nandalo teo aminy zany ary ny prime ministre farany zay tokony nandalo eo aminy kanefa ny tao anatiny zay hoe fitsaboatena mafy zay izy dia Liz Truss zany satria fatatsika ibojo zany na i Boris Johnson ibojo tsy le hoe Madeleine Bojo ny tiako tenenina na le hoe inona moa ty bojony ry tatandraza ty zany fa tena hoe bojony surnom zany na fanafoezana zany any Boris Johnson rehefa nametra-pialana nitranga lay resaka Brexit, nitranga ilay resaka Covid-19, nitranga ilay resaka makasika indrindra ity fitotongana ny vidim-piainana ny Royaume-Uni ity dia anisany zany tsy maintsy nikisaka i Boris Johnson de Liz Truss zany le prime ministre farany zany zay voavoatendry vehivavy teo kanefa moa zany mbola sarosarotra lay fifandraisana tamin'ny Elizabeta faharoa zany no zay hoe tsy fahasalamany ny mpanjaka vavy izay. Inga Charles III araky ny rafim-piandrianana zany no mandimby azy. Charles III dia Prince Charles moa zany fa zay no anarana isalorany 70 taona ity zanaky ny mpanjaka vavy Elizabeta faharoa ity ary nananjanaka roa izy fa adevitra lehibe zany satria manahirana am'lay vahoaka anglisiany aloha zany le tsanganana zany sy le personnalité an Charles III zay fantatry ny rehetra teo amin'ny tantaran'lay vadiny fandimby de Princesse Diana maty tamin'ny 7/7/1970 tany Frantsa tany zay ny famofo niaraka tamin'ny Dodi Al-Fayed rehefa nisaraka tamin'ny Prince III tamin'ny Prince Charles zany fa Charles III izy taty aorina fa tam'izany dia nifanjindra mihitsy lay vehivavy zay nakafy any Charles zany zay zanaky ny mpanjaka dia i Camilla zany. I Camilla no lasa vadiny Prince Charles zay lasa mpanjaka Charles III am'izao fotoana zao rehefa maty zany ilay Didi zany na Lady Diana tany Frantsa. Anisany tena nakafiziny vahoaka anglisy mihitsy ny Lady Diana am'le fahatsorana fa anisany jalam-panambadiana ihany koa izy teo daholo le hoe mbola fakafizany Charles zany ny Camilla zay anisany sipany ary namany fahazaza niara-ny anitra taminy nandrindriny kanefa taty aorina de Diana zany no lasa vadiny kanefa tsy maro toerana zany de zay tantara zay satria tsy fony vahoaka anglisy any Royaume-Uni zany i Diana de nisany Camilla taty aorina de be da be ny tantarany Diana sy Camilla fa tsy ho resahantsika zany fa mbola ny aorina antsika miresaka an'izany fa nahazo an'le seza teo akaikin'ny Charles zany i Camilla de somary sasaina kely le vahoaka ny Royaume-Uni zany am'le hoe Charles III tsy maintsy mandibiny any satria eo ny endriky ny fitondran-tena sy le tena fakafizana an'ilay vinantony mpanjaka iny zany mbola tsy afaka pon'ny vahoaka anglisy kanefa tsy maintsy manatra an'izay endriky ny fiandrianana zay moa zany le vahoaka anglisy satria
mbola azavaintsika zany raha ohatra ka misy fotoana malalaka rehefa aveo le hoe endriky ny fanjakana zany ao am'izany hoe Royaume-Uni sy ny Commonwealth zany akoatran'izay fantatsika mazava tsara fa manana olana teo am'le zafikeliny zany Elisabeth faharoa satria samy misaraka taminy zany indrindrandrindra moa zany riarita tiaorina zay ansafidy toerana manokana zany de reo nanenjika azy tao anatin'izay hoe efa ahina ny fahafatesany dia tonga izy miralany araka amin'ny vadiny avy tonga ihany koa Charles niaraka amin'ny vadiny mazava ho azy de tao Ekosy ny andry an'izay hoe lasa izy ka nisy ny fombafomba samy hafa ahafahana mitantarana zay fahalasan'izay dia ny resaka saina ny resaka inona moa zany ny fahampahafantarana ny fanambarana dia ao anatin'ny fanambarana iny zany misy fihetsika marobe atao misy filazana marobe ary tonga dia nampahafantarana tamin'iny ny andimby azy dia Charles III zany fa i Charles III dia mbola isy ny fombafomba araky ny fomba nentim-paharazana sy ny fanjakana britanika ampahafantarana azy amin'ny fomba ofisialy aoriany ny 10 andro hanatanterahana zany fombafomba handevenana ny reine Elisabeth II zany de aorianan'izay vao ampahafantarana amin'ny vahoaka rehetra zany i Charles III betsaka lay endrim-pitantanana sy le fiandrianana sy le fomba marobe fa ataotsika zany fampahafantarana tsotsotra zany rehetra zany fa mbola resaka am'izay koa député Tontsoa rehefa aveo fa efa eto akaiky izy no fotoana mandeha miaraba Andriamantoa Solombavam-bahoaka miarabanao Faniry ary miaraba ihany koa ny Rina ary faly indray miaraba ny vahoaka malagasy rehetra zany amin'izao fotoana izao zay mihaino tsy tapaka ny miara-manonja na zay mipetraka eto an-toerana io na isika zany zay mipetraka any ampitan-dranomasina zay lina de lina mihitsy manaraka ny miara-manonja hatrany amin'ny vaovao rehetra zay ampitatsika eto ny fandalinana zay omentsika eto ny fanabeazana zay omentsika eto ary zay ny mahafa ny miara-manonja ny miara-manonja azy akoatra zay koa dia manao kokoa manokana somary hofitintsika ny fotoana androany amin'ny resaka kokoa fa mbola be ny adevitra zay ataotsika rehefa aveo anisany manandanja be ny zavatra horesantsika eto fa kokoa ho an'ny voaka malagasy sy rehetra tsy ankanavaka ary kokoa manokana androany ho an'ny Andriamatoa Davida na Radavy Davida Zami ny tena alalan'ny olona azy mihaino antsika izy meme mihitsy zao igarainy ary tena faly izy moa dia anisan'ny lehibe sy mpitarika ny Zami dia miarabanao manokana zokilahy ary manantena trany ny fiara-miasa aminao sy ny ekipanao rehetra ao anatin'izay ary izy moa dia mavitrika mihitsy amin'ny fanaovana adidy sy andraikitra koko manokana ihany koa zany ho anareo rehetrarehetra zay niaraka tamiko voamarina androany ny Faniry de nisy fitsapahana maraina anankitelo be zao mihitsy teny amin'ny teny ao Amboamanarina dia Ambova zany de teny Gambotomita nisy anankiroa de teny foana zany ny tenanay dia koko manokana ho anareo zay olona maro be niaraka tamiko indrina fa nareo teny Ambova zay tena isorana manokana androany fa tena be da be nareo teny Ambova Ambodirano iny moa zany Pefilo iny moa zany le izy dia koko manokana ho anareo dia teo ohatra ry Madame Ioly koko manokana ho anao izy moa de tena kely mavitrika ao anatin'izay eo koa moa zany ry bebe Flora eo koa ry Onja ry Ndrina ry Bruno ry Madame Lalaina ry Miora be da be tsy ary roa voatonony eto daholo nareo fa dia koko manokana ho anareo koko manokana ihany koa zany ho an'ireo mpitaingana taxi be rehetrarehetra fa hoe mba mangataka zay monsieur le député mba ataovy koko manokana de koko manokana ho anareo ary eto dia koko manokana ho an'ny mpianatra rehetrarehetra satria be da be nareo mpianatra mifanerasera de misy Ramsey zay mba ataovy kokoa be da be nareo misy amarivony amanaliny fa de kokoa manokana ho an'ny mpianatra rehetra na ao amin'ny département sociologie io na amin'ny département économie io na atao amin'ny FPTSD io na ireo mpianatra taloha rehetra atao amin'ny ENAM eny Androbe dia kokoa manokana ho anareo rehetra zay efa be da be lasa tompona ndraikitra ambony amin'izao fotoana izao
koa dia mirary soanareo ao anatin'izay. Manarak'izay moa dia tantely mambahoana ny fiainana dia maro reo na avatsika namatsika zany zay namony ainy dia miara miombona alahelo hatrany am'ireo zany ny tenanay ary eo koa zay tsy salama dia mirary fahasalamana zany ho an'ireny havana namana tsy tapaka zay tena betsaka mihitsy am'izao fotoan'izao reny dia miombona alahelo aminareo mankairenanareo zany ary ihany koa zany mampitraka anareo am'izany aretina zay mahazo anareo zany. Arety koa zany araka voalazanareo teo zany faniry dia miara miombona alahelo amin'ny vahoaka any Angleterre zany zay nalasany ny mpanjaka vavy Elisabeth II zay anisan'ny tena hoe manany maizy azy tam'izany fahatsorany zany ary tam'izany nanjakany zany 70 taona izy dia mpanjaka vavy dia miara miombona alahelo amin'ny vahoaka any Angleterre isika so any vahoaka rehetra zany maneran-tany ao anatin'izay. I Madagasikara moa efa niresahany Rina Rabe Mananjara teo fa nanana fifandraisana akaiky amin'ny Angleterre efa tany am'roanjato taona lasa tany fon'ny mpanjaka ary tateo Rina zany de nisy fifanakalozana eo amin'ny lafin'ny fampianarana ara-barotra ary indrindra zany teo amin'ny lafin'ny diplomasia ka anisan'ireo diplomate zay nakafia Madagasikara farany zany Brian Donaldson tadidinao ngam'izay député Todsoa satria anisan'ireo tena nisehatra betsaka teo amin'ny tontolon'ny fampianarana sy ny fanampinana mivoaka tany mbanivohitra satria izy de nanangana le Madagascar Development Fund na ny MDF de iny ONG Brian Donaldson iny no nentiny nanampiana zany mivoaka malagasy satria latsapitia Madagascar Donaldson niaraka tamin'ny vadiny rehefa nitsahatra tamin'ny asany tsy ho masovony Madagascar tamin'ny andro président Marc Ravalomanana izany nahafantarana Donaldson zany de za tsy ody fa aloha zaho aty tasy de tany izy de namboly izy mbola any izy am'izao fotoana zao de mivezivezy any Antsorobe de any Akazobe any de maro be ireo sekoly zay nosokafa ny fanampiana izay nataony Brian Donaldson de mamokatra izy am'izao fotoana zao ary no ONG any de anisany efa nahitany reo zaza malagasy tombotsoa maro dia maro ary anisan'ireo mifandray amin'ny fanjakana ny Angleterre ny amin'ny hanampiana trany amin'ny Madagasikara zany tsetsatsetsatsyary zay resahako zay député Todsoa anapioko kely an'izay fantaro tsara mihitsy izy mivady ary namana akaiky i Donaldson mivady ary tsara ho hainy vahoaka malagasy fa gasy mivadiny na hita gasy teto izy zany dia tamany izy zany nahita latsapitia amin'ny vehivavy malagasy le sy le tanànatsika zay tena mahavelom-bova tena nisany manao asa sosialy satria niarana sakaiky aminy teo izy tam'za tale général ministera ny fanabeazana dia nanampy be izy amin'ny nisy sekoly faniry efa manjato mba tsy hainao hoe Amanarivony nisy sekoly zay vita nisy mivady zany teto Madagasikara IPP firy ary ny tenako dia miaraka amin'nisy mivady foana zany miaraka manao ny fototra ary miara mitokana zany sekoly marobe zay nataony isy mivady zany de koko manokana ho anareo mivady ary ny anabaviko moa dia miasa aminareo foana miasa amin'zareo foana hatram'izay katram'izao de rehefa nakisaka moa izy zany am'le hoe mahasovo zany de mbola niara-niasa tamin'ny filoha Marc Ravalomanana izy de nitarika an'le FAP na le Fonds d'appui au président de la République zany FAP i Brian Donaldson de teo le anisany tena nifanakaiky ary le rafi-pisanana anglisy le tena hampivoatra zany io le ohatrany nafinaritra zany tamin'ny fitondran'ny président Marc Ravalomanana zany sy ireo firenena zay miteny amin'ny teny anglisy de ho resahantsika rehefa fotoana manaraka aloha inona avy le fanjakana nanjakany fa inona natao hoe Commonwealth fa zany iny tamin'ny andron'andreo matoderatsiraka hoe hiditra mpikambany Commonwealth vetsika ijanao anatin'ny francophonie vetsika ahoana reo resaka non aligné tamin'ny fotoan'andro tantara lava be zany fa ny mpahay fiarahamonina eto akaiky eto ny afaka miresaka am'izay rehefa tonga fotoana fa député Tsotso ndao aloha tsika ho any Amboma rehefa hoe Amboma de Amboma narina ianao farany teto ny resaka tamin'le hoe amoaka amin'ny fomba ofisialy reo piofana amin'ny call center zany ny tenanao ny sabotsy zany satria zoma ianao vahiny teto herinandroany de totosatsaka ny sy andavany zay de ny ala adiny iny mbola tety antsika ny resaka an'izay hoe isy
famaranana lehibe amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena ho atao ihany koa ny Ambohimanarina zay ao amin'ny kianja ny Todosoa ao a Nosy be zay vola no anatanterahana azy tsika nge mianatra lesona tsara tadiditsika tsara daholo ny anaran'ny tanàna de omby lehibe iray miampy ondry 470 no natolotry ny député Todosoa Andriamampandry tamin'izany de ndao ara Todosoa fa mitinana kely mialohan'ny teny idirantsika ny lohahevitra ny rahapirenena ny zava-misy tao Ambohimanarina. Ya dia sahala amin'ny mahazatra moa zany dia tsy maintsy ny asa sosialy ny hanomboantsika azy zany mba efa mahazatra ny vahoaka malagasy zany ary indrindra ny vahoaka n'Ambohimanarina io zany tamin'ny herinandro teo dia fanofanana misy 20 kaminatary zareo ny voaka zany tamin'izany call center zany izay efa namafisiko teto fa avy amin'ny filan'ny tanora zany reo dia vita zany ny fianarana dia nazo an'izany attestation zany reo 20 kaminata ahafahany zareo zany mba ho fahaizana ho anazy ary koa mibatrakefa ahafahany miatrika ny tontolo ny asa rehetra zany ao anatin'izay tsy voatery hiasa amin'ny call center daholo zany reo ankizy reo fa misy zany reo mba hoe fahaizana ho anazy zany mba ahafahany miatrika ny hoaviny de amin'ny rarisoatsika zany mpianatra ao anatin'izay ary eto moa de efa nisy filifilana sady zao faniry tamin'ity herinandro ty maraina fa nangataka koa zao ny vahoakana ary mahagaga le call center fa ny vehivavy ny tena ny tovavy ny tena mirona amin'izy 20 isan-jato ngamba de vehivavy daholo faniry ao anatin'izay dia miara-miasa moa amin'ny association ny andraina izany call center zany ny asa soataoko reo zany dia miara-miasa foana amin'ny association ny andraina sy mivadika moa no lehibe an'izany izay manana fiara-miasa zany amin'ny association maro any ivelany de misaotra koa zany ny ICM ny sekoly ICM zany zay mampanao an'izay fanofanana zay ary tsy afa moa zany zany tompotompon'ny ICM zany ny talefa ingam-panolotsaina i Celestin mpanolotsaina ny tanàna zay mpiara-miasa akaiky ary tena miara-miasa amin'ny tena ary ankasitrana zany ny fiara-miasa mety mihitsy ny ary ICM Celestin koa de tsy afa filohan'ny team ao Ambohimanarina ary mety mihitsy zao ny fiara-miasa ny team sy ny mpiara-miasa rehetra ny team ny team sy ny foko team zany eny Ambohimanarina mipetrapetraka daholo zany ny fomba fiasa ary misy zay hoe fiarametana zany sy fetanam-po zany ao anatin'izay ary de saorana ny mpiara-miasa rehetra zao de avy noho ny fangatahany rehetra satria maro ny fiarana de hoe mangataka zay monsieur le député fa ny resaka pâtisserie indray zany no mba asio mamepona de tsy hoe la ry vahoaka na Ambohimanarina no ny fangatahanareo io moa zany faniry napitrako foana le izy miankina amin'ny filana zany ny zany hoe miankina ny besoin ny olona zany anonaovana le fanofanana na ny asa zay ataon'ny tena de mangataka indray zao ny olona hoe le call center aloha efa be ny mivoaka fa tsy alohandray vao tsika manao resaka pâtisserie de ho avy indray zany zay tsy hoe la noho ny kafangatahan'ny olona de akoro mamepona zany no ahafahantsika ikamanao an'izay tam'lady koa zany ny ampitsoniny dia tena misaotra fa hiditra antsika amin'ny sary efa mivoaka gazety moa télé sary vahoaka tsy tena vahoaka ny tany Anosy be zay vola Ambohimanarina io kianjo moa zany dia ny tenako nanao azy faniry tamin'ny taona io ny omby be itsika moa rehefa manao de tena manao zavatra tena hoe mahafinaritra ny olona omby be miaraka amin'ny ondry 400 zay natolotra zany ary miaraka tamin'ny mpiara-miasa akaiky monsieur Isaia zay ny iaraka amin'ny tena de iny moa zany tena koa tsy maintsy mitety ny olona rehetra miara-mijery baolina io moa zany faniry de mipetraka amin'ny tany misy zany tena mijery baolina ary makafy ny baolina ny tenako makafy ny tanora de reo moa ny mpitsara zany arbitre zay miara makasary de reo zany moa ny match zay isorana daholo zany reo mpandray anjara rehetra ny ekipa rehetra misy amanjatony zany no nandray anjara de afaly moa ny vahoaka faniry député tena
mahafinaritra be anao miara misina aminay ao anaty araty moa zany tsika tao anatiny io dia hitatsika amin'ny sary io zao fitanana daholo zao miaraka amin'ny vahoaka ny selfie mandeha ny rehetrarehetra tsy afa-mikofy tsy maintsy miaraka amin'ny vahoaka ianao dia miara miosina amin'ny vahoaka zany ao anatin'le izy ireo moa zany le kopy zay natolotra ary misaotra betsaka ny monsieur Isaias sy ny ekipany zay organisateur zay napetraka zany mba hitantana zany ity kianja zay efa tena malaza areo vahoaka ireo dia vahoakana mbo manarina daholo ary misy hafa koa ary any amin'ny disika hafa zay manenjika any misy avy any Ambohidratrimo mijery satria fatanova rakotra olona tsisy vidim-pidirana saika nasina vidim-pidirana zany fa tsy nanaiky ny tena koa hoe aloha mba ho gratuit daholo ny zavatra rehetra zany ao amin'io kianja io ary zay mbola nanaovako anto zany hoatsika rehetra rehefa zany manao zavatra sy ny mpiara-miasa dia tsisy vidim-pidirana ka jerevingely izy le olona ngefa tsy ampy fialam-boly faniry dia mbola ho tangosanao ihany ve vidim-pidirana ny ankoan'ny olona ary tsy hitan'ny olona ny frehan'lehan'ny olona any ary dia tsy hitan'ny olona fialam-boly natao falin'ny olona sport no aleha dia sady fety zay mbatany io ny sady manome fahasalamana zany no fahafinaretana zany ho an'ny mpijery misy sary koa anankiray zao misy tovavy zay nandaka tirobut nisy sady misy vehivavy izy ty no misy lehilahy zay io izy io faniry tomany izy fa tsy maty le penalité dia io moa zany tsy maintsy misy fair play foana dia nitenako misy no ny niazakazaka na kahery na azotehaka be moa zany tao anatin'le izy dia maherezy fa io zany lalaony atsika maresy katsiobina resy tsakorena fa samytsika menakavy any zany no ao anatin'izay ary tsara ho amarininy eto zany faniry fa teo aloha zany dia club nambo manarina any no mandray anjara fa noho ny mba fiantantaniny hafa zany any amin'ny disika hafa dia misy disika hafa zany misy zao any Ambohidratrimo any premier arrondissement ny deuxième ny troisième ny quatrième ny cinquième misy any Atsimon-drano zany zay tsy ny avaratrano zany zay mandray anjara ao anatin'le izy tsy mialon-jafo zany tsika manao zavatra ary mba ho an'ny vahoaka malagasy rehetra tsy hankanavaka nanaovantsika an'izany na fanatanjahantena io na zay asa sosialy zay atao io na ny hevitra zay atao erovana ny vahoaka dia tsy mivahoaka ty maina akory no erovana fa ny vahoaka malagasy rehetra zany dia mitovy daholo satria samy marary tao zao ny vahoaka ka raha misy mahakarary ny vahoaka na tima izy na TGV izy na SVM izy na sisy naiza dia tsy maintsy erovana ny vahoaka satria fa mafy ny mahazo ny vahoaka amin'izao na ty vidim-pianana miakatra dia miakatra ty ny fahefa mividiny olona ambany ty ambany ny zao ny fourniture scolaire faniry tena tsy manam-bola ny olona za zao tena olona tena sahirana beta be olona tsy ampozonao ary ho sahirana mangataka monsieur le député ny droit d'inscription ny EPP moa ny CEC dia lasa andoavam-bola nefa tsy tokony andoavam-bola la zay nefa tokony ho gratuit izy tsy mando vola ozy izy any amin'ny sekoly mpanjakana ozy ny ministra nefa aparesina anjara le olona ao anatin'le zany fiterana mando ohatra iny na 3 alina 4 alina 10 alina 9 alina akoatry ny fourniture scolaire ny fitaovana rehetra ny cahier stylo ny règle ny boky fidina aiza ny hitan'ny olona n'izany zareo efa nampanantena ny genareo anatin'ny lalam-pahandrenana zany hoe tokony ho gratuit mianatra any amin'ny sekoly mpanjakana rehetra be ny vahoaka zany mangataka ao anatin'le izy dia zay tsy ary vitan'ny solombavam-bahoaka daholo zany ary marina fa tsy asan'ny solombavam-bahoaka zany fa be fa zay kely vita no atao zany ao anatin'le izy be nareo mandefa SMS miantso hoe tsy manana ny droit anay monsieur le député ny cahier anay be ny écolage betsaka fa zay kely vita no atao mety mino fa tsara elo tsika na ho tezitra anatin'izay fa tsy aro vitaka daholo re vahoaka ny zavatra rehetra ao anatin'izay satria fantatra andreo fa tsy manana ny budget amin'izany ny solombavam-bahoaka andraikitry ny mpanatanteraka zany andraikitry ny gouvernement tany manamora anareo ary zay fa nanao antso avo hoe azam-pandoavina daholo ny olona aloha zany droit d'inscription ny amin'ny sekoly fanjakana zany ary ho an'ny mampianatra ny zanany rehetra ny amin'ny école privé sy ny école
publika miofanampiana ny ray aman-dreny ny mpianatra mba nampidirana ny mpianatra fa tsisy nge zany hatramin'izao e zany nge tokony ataon'ny fanjakana faniry mba meo fitaovana ny mpianatra malagasy rehetra ny école privé io ny école la publique mba meo cartable izy tamin'ny andron'ny président Ravalomanana mba meo kaizy mba meo stylo mba meo mba ahafahany miditra ao anatin'izy fa tena lafo dia lafo nge zao e tsy zakan'ny olona zany mikakaiky amin'ny vahoaka mikakaiky any vahoaka ary ny tena mahita mihitsy e fa nentena zany aloha dia tsy maintsy zaraina arak'izay vita zany le izy hoe tiany anina fa tsy aro vita daholy le izy fa zay kely ananana zany no zaraina satria zay foana zany ny teny etiko ary slogan etiko hoe sambatra izay tsy misy manana ny ampy fa sambatra izay mifanampy ka miantso amin'ny malatanana rehetrarehetra na izy ny olona mba malalatanana mba olona mba nahazo fahasoavana ao anatina fiarahamonina na fokotany mba mahaiza mizara ry zareo ho an'ny totompona ndraikitra rehetra ho an'ny solombambahoaka namana rehetra na izy ny délégué au maire zay mpitantana ho an'ny filopokotany ho an'ny olona mba manana zany ny ampy dia mba mahaiza koa mizara ho an'ny hafy zay zany tena gabanao antsoava ao anatin'izay satria erikerika mahatondra drano ao anatin'le izy fa tsy aro vita ny solombavambahoaka daholo zany ao anatin'le satria lasa mivesatra aty amin'ny solombavambahoaka daholo le eta mavesatry ny fiarahamonina nefa le gouvernement le mpitondra tsy mijery dia tsy maintsy tsika fiarahamonina zany no mifampitsinjo mba mifampijery mba hasoa sy atsara ny ireo taranakitsika ireo satria rehefa tsy mianatra amin'izao dia tsy manana ho avy ny taranakitsika satria rehefa bado ny zanakitsika dia tsy hanany mahaizy azy mihitsy izy tsy afaka anana saina katy karikaroka izy tsy afaka mihitsy izy zany mba hiary ho an'ny tenany raha tsy mianatra ary zay zany ankareziko foana ho an'ny ray aman-dreny rehetra ho an'ny mpianatra afainy ny olona mianatra satria rehefa mianatra ianao mahalala fomba tsara ianao manana fahendrena ianao afaka manana saina katy karokaroka ianao afaka mametraka zavatra ianao ho an'ny fiarahamonina sy ny firenena izay ny amin'iny andriamatoa solombambahoaka fa avy atrantsika dia hifantoka aloha satria mbola tsy mety voafafy ty raharaha ny kongo ty ny délégation zay namita ny hiraka moa zany hitondra ny teny fankahirezana sy fampiononina avy ny filoha Marc Ravalomanana sy ny antokotiko Madagasikara ary hijery ny zava-misy any toerana moa dia miandry azy ireo itsika zay ny solombambahoaka Mambrabendrina sy ny solombambahoaka Géry Randrembolaina no nidina tany toerana député Todsoa dia eo ampiandrasantsika fa nahijanona ty zany tamin'ny filakevitry ministra farany teo zany ho andrarahany kongo zavatra hafa ny nandrasana zavatra hafa ny potra ohatra zany ny amin'ny hoe amoaka didim-panjakana ve ny fanjakana mikasika indrindra ny amin'ny hoe ho fisaona pirenena satria efa any ho any amin'ny 30 raha ny vaovao fantatra ny fa manodidina ny mata zany amin'ity raharaha ity amin'izay hoe ty fitavararaka nataony mpitandro filaminana ny zandary tany toeran'izay kanefa dia ohatrany vitavita ho azy le izy tsy mbola misy fandraisana andraikitra amin'izay lafiny zay hoe tena fisaona pirenena zay nataony fitondram-panjakana ny hoe zavatra fandraisina dia mazava be ny amin'ny hoe ny fanesorana ny lehibe ny distrika teo amin'ny zany andraikiny zany ao anatin'ny distrika ny kongo sy ny taleparitry ny filaminam-bahoaka ao anatin'ny faritra vatovavy sy fitovonany fa mbola tsy hita mazava hoe iza ny tena nanome baiko ary ahoana marina no anton-javatra rehetrarehetra nahatonga an'izay fandropahana vahoaka masakra ny député Brunel zay ka mbola te hifantoka amin'izay député Todsoa anatin'ny adevitra voalohany fanadihadiana fandalinana hoentsika ho an'ny mpijery mpanaraka antsika amin'izao maraina izao ia io zany dia tsy janona amin'izao fotsiny ity resaka i Kongo ty satria tena voina lehibe ary famonoana ny gasy miray tanindrazana amintsika ary voanitranga moa ny zava-mitranginy ny faniry dia ny Filoha Ravalomanana nanao nankahery voalohany nanao fanambarana zany nankahery ny vahoaka rehetra zany tany Kongo ary indrindra zany fa reo ny arabona tao anatin'izay ary tao anatin'izay ka tsy vitany hoe nanao teny fankirezana ihany ny Filoha Ravalomanana ny joro ary nanambara mihitsy izy hoe misy olona zay ny baiko nge tao anatin'ireny tsy vitan'izay zany no nataon'ny Filoha Ravalomanana fa dia naniraka izy solotenany tany Kongo
ary tany a efa voakatsika veo ngamba ny sary a nisy délégation zany tany a zay député Rola député Jeria sy député membre Rabenrina zay marihana fa sady solombavambahoaka Madagasikara no ny solombavambahoaka rehetra ao anatin'ny team dia bro politika solotena zany Flora Valomana hitantsika amin'izao nge fa tena ratsy lalana faran'izay tena ratsy lalana zany any Kongo zany efa ampijaliana ohatra zao le vahoaka somary averina kely nge le fiara teo azafady ny teknisiana mba ho hitan'ny olona mba ho hitan'ny vahoaka fa tena hoe lalana tsy misy toy zany any Kongo efa ampijaliana le olona amresaka fotodrafitrasa amresaka lalana nefa député IRD any a de zao zany a mahazo ny olona ny Kongo ny sakafo zara fa misy any tsy misy rano amadio ny any ny vidim-piainana any tena enjany na de enjana de vao maika zany a ho vononao zany a ny praitan-drazana amintsika ao anatin'izay ary tsy vitany nanao teny fankerezana tonga tany zany ny délégation zay raha ny Flora Valomanana sy ny atoko tim sy taty amin'ny faneo raha mbola nanolotra zany a fanampiana ho an'ny miarabona rehetra zany a tany amin'iny a district ny Kongo iny ny dikan'izay zany a dia miara mitepy fo amampanahy ny Flora Valomanana sy ny mpiara-miasa rehetra sy ny atoko tim indrindraindrindra ary ny fanoerana reo zao le olona zay niarana zany a ary niaraka tamin'ny tangalamena zany a sy ny ray aman-dreny rehetra teo an-tanàna zany a ny délégation zay tany eto zany dia isaorana manokana zany a reo namana zay tany a ny mpanao gazety tato amin'ny MBS a zay tany a ankasitrahana le fandavatena zany a zay natao a tao anatin'le izy reo zao a de hitantsika zao a sao de misy miteny ndray hoe ikatsy tany hony fa reo zany a zay firesahana amin'ny ray aman-dreny ny ampanjaka reo olona fianakaviana zay voakasika zany a tao anatin'iny famonoana iny ary trano be misy no iresahana ao anatina trano be mihitsy zany a no ny fampiresahana tao anatin'izay ary eto zany dia ny vaovao rehetra eny tany zany a zany hoe latsaka zay le na le milatsaka surtiana mihitsy mampahery meno ny feon'ny olona any de izao le izy ny zavatra tany zany dia marina ny tenin'ny député Brunel fa misy olona ny baiko zany olona ambony zay ny baiko zay nampitifitra ny gendarme tao anatin'izay de mahagagatsika de hoe maninona ny chef district ihany no ny esorina sy ny taleparitra ry zareo a filaminam-bahoaka ny filaminam-bahoaka zany nefa zandary no nitifitra de zay zany a hoe nisy zany loha ny dika zay zany de mazava le tenitsika teo misy miray tsokombakomba mihitsy zany ao anatin'izay ny rana zany io tsy gendarme rery zany no nitifitra fa ny polisy koa zany tao anatin'le izy ny miaramila ary eto aho de efa nanao antso avitsika teto hoe tompona andraikitra am'izany nge de izy telahy ny segy ministra ny polisy firenena ary ministre ny inty izy ny ministre ny filaminana zany a de ao anatin'izay zany a tompona andraikitra ary akoatr'izay nge misy olona eny tany zany akoatr'ireo na mebaiko zany a nampitifitra an'izay aiza ny sazy ho an'le olona zay nampitifitra zany a ho an'ireo olona ireo fa ny matetika zany ny faniry ny eto amintsika de zay nge miolany le olona ty ampivoambony aty le olona madinika le olona ty ampivoambony aty foana zany a no atao sorona ao anatin'le izy fa le olona tena hoe tompokevitra am'le fitifirana zany a aiza zany le olona io maninona no tsy nitononona le olona io ary eto Madagasikara ho aty de zay foana le izy tsy vitany hoe fanesorana ihany ke tsy ampy amin'ny vahoaka zany fa aiza le sazy aiza le sazy zay ke ny endrasa amin'ny vahoaka mbola tsisy tompona andraikitra ambony mihitsy teto faniry ka voasazy nefa fantatra hoe ministra ranona hony ny premier ministre zao hony ny mpanolotsaina atso hony ianona zao de nanao an'izao a nanodikotina volamena zao nanodikotina bois de rose nanodikotina nisy reny ny resaka écran plat panier garni be da be nge ny bombo sosety be da be ny afiera teto aiza tsy sazindry ny olo reny
fa esorina fotsiny zany ao anatin'le izy ary betabe koa ny olona tsy ny esorina nanao ny tsy nety teto amin'ity fireneny ity fa mbola mipetraka eo ihany zany ao anatin'izay zay zany anisan'ny tena hoe vao mainka mahatonga ny vahoaka nge ho tesitra zay mahatonga ny vahoaka any amin'ny tambazotra zao ny olona rehetra moa zao indrindra fa ny ambony vohatra fa ny olona rehetra de anatina tambazotra daholy no miresaka no manao ny tsofaliny zany amin'izao fotoana zao ary hitantsika nge fa 90% mahery ny olona any amin'ny tambazotra serasera na anatina réseaux sociaux reny ke de manakina nataon'ny mpitondra daholy fa le folo isan-jato nge le compte fake le karamena le olona ao anatin'le izy fa le vahoaka petabe amin'izao de manakina daholy mba miresana reo olona koa any anaty bus eny amin'ny trottoir na eny an-tsaha na eny an-tanàna fa tena malahelo ny olona ary mizaka ny aina ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana zao de io zao de hoe ampibaribary io le izy fa olona aty ampivory aty ny chef de district maninona ny préfet tsy esorina reo anatin'le izy maninona ny chef de région tsy sazinareo ny compagnie-ny gendarmerie ny lehibe an'izany ary iza le olona enina nge feo fa tianareny nareo mihitsy no iteny hoe misy olona zay tompony ny atodo tompony ketrika nampitifitra zany an'ireo mpiaramintsika reo tany kongo fa mihina no sarotra roa manalizy fantatry nge zany fantatry ny vahoaka fa maninona de reo olona fotsiny zany atao sorona zany le chef district sy le tikaleparitra ao anatin'izay fa nareo mihitsy zany le tena le mpibaiko aiza nyto tsy misy fepetra zany raisina ao anatin'izay ka ty zavatra ty zany dia tsy ho ampelantsika moramora foany ty zavatra ty faniry efa nanambara ny député Brunel fa isa enquête parlementaire zay ho atao anatin'le ny député ty moa zany de efa nanamaly ao anatin'izay ary ny filohan'ny groupe de efa nanambara an'izay zany fa dia iara isalahy ao anatin'izay hijery ny zava-misy zany ary anadiady ny zava-misy ao anatin'izany tokony misy koa commission indépendante zay koa zany akoatrany zay hijery iny famonon'olona iny zany ao anatin'izany fa tena tsy rara le izy ny olona marasa nge zao any aiza fa niry tsy misy pijery nge tany tena mampanaelo firy ny maratra maty firy de le olona zany de avela mizofoka zany ahoana ny fianakavian'ireny olo reny zany ao anatin'izay koa de manao antsoavy antsika androany hoe iza le tomponatoka iza le namme baiko zany ampitifitra reny olo reny fototry ny fandropahana zay ny gendarme sy ny polisy nge baiko ny azy fa le olona le tompo-kevitra mihitsy zany am'le le famonona tokony avoaka ny vahoaka malagasy zany ary ho sasina ao anatin'izay ary le olona nge tany ny fanadina azo tamin'ny namana tany konkety zao ny zavatra tany zany saika ho avorotry ny gendarme le efa datratra nge zay nge natonga ny olona nanatona teny amin'le braony gendarme faniry hoe fa ahoana kosa zay nge matotonga ny olona tsy matoky tsony zany hoe mpitandro ny fitaminana indrindraindrindra fa ny rafo mpizarana eto Madagasikara zany fa nahoana no saika votra le olona de korapaka ny olona hoe fa ahoana zany de normal ny réaction ny olona zany raha ny azakazaka teny am'le tompony gendarmerie zany ka tany Kongo normal zany raha ianao zao ary raha ny havanao zao ve raha ny zanakao zao ve ny ray aman-dreninao zao ve ny mpiray-tapo aminao zao ve namanao zao ve miray mpiaramonina aminao zao ve no tifirinao de le olona aina avy eo tratranao de hoe avoakanao ndray le izy avy eo de ahoana kosa moanao no tsy korapaka ao anatin'izany mba meteza eo amin'ny plasany vahoaka ry mpitondra rehefa magnano zavatra ka tantara amin'io faniry de mbola mitoy zany amin'ity raharaha ny Kongo ty tsy ho avelantsika ho afafamaina zay nanao an'izao zavatra zao satria efa tena torao loatra ny atao ny mpitondra amin'izao fotoana zao amin'ny tsy fandraisana andraikitra fa raiso le andraikitra reo fa tsy hoe olona ty ampovoany aty ihany no esorinareo de ikombana ve ny vavan'ny olona de fanaovanareo an'izay ve mahatonga ny ferin'ny olona ikombana ve
ao anatin'izay hoe esorina ny sefolo distrika sy ny taleparitra avy ao anatin'izay fa nilena ndraikitra zany aminay fa la tena hoe tompony miketrika zay tompony ny fanapahana zay tena hoe nampime baiko mihitsy zany a no tiana ho fantatra ny voaka ary tokony mena ny sazy faran'izay enjana am'izao toetra rasofany de andrasantsika zany ny toe an'izay satria everitsika fa tsy tokony hoe raraka tany sy matimaty foana zany ny rasy ny ainy reo avahoaka malagasy apiray tandrasantsika ny kongoany raha mbola misy koa zay hoe endriky ny fahamarinana karoana zay ka zay navandoza nanome baiko de tsy tokony ivadika na hiafina ao ambadiky ny fahefana am'izao tranganjavatra tany Kongo zay ny amin'iny fa anisan'ny tranganjavatra ihany koa député Todsoa ny makasika indrindra ny fanambarany vondrona Europeana efa lesaka an'izay tsika fa mbola tiatsika ho amafisina satria tamin'ny fiandohan'ny herinandro dia namalo ny vondrona Europeana ny teo anivon'ny seni ny amin'ny hoe raha amin'ny parlement tangety fa ny amiko manokana tsy manakambara ary ny filohan'ny ACC ihany koa de namaly ny vondrona Europeana namaly ny amin'ny hoe mety hitarika tsy filaminana ny fanambarana nataon'ny vondrona Europeana de nilaza izy fa hoe ny filohan'ny repoblika aza dia mbola tsy nanambara mihitsiny fa ho candidat ka inona moa no endriky ny fitongilanana am'izany adevitra rehetrarehetra zany fa mialohany zay député Todsoa dia ndeloha alefatsika kely ny sombony feo sy ny horonan-tsary zay navoaka ny filohan'ny ACC zay nitondrany ny vondrona Europeana fanakianana mahakasika indrindra hoe aina isy fitongilanana sahady sy fiandanina ny endriky ny fifidianana ho avy eo am'ty seni sy ACC zay tena olona akaiky ny filohan'ny repoblika ary manana roam-pihavanana am'ireo atinendry ny filohan'ny repoblika sy ireo miara-miasa aminy ao anatin'ny gouvernemanta sy hatram'izay de arahantsika vetivety zay de miverina atao amin'ny député Todsoa isika dia somary gaga ihany zay raha maheno zany zavatra zany satria zareo milaza hoe ny filohan'ny fitanana manalam-pandroenana dia akaiky loatra ny filohan'ny repoblika am'izao fotoana zao dia apetraka ny fanontaniana hoe avy aiza moa no ahazoana manao an'izany fanakianana zany ny filohan'ny repoblika am'izao fotoana zao ny mbola tsy nilaza na amin'ny fomba akolaka na mivantana hoe hilatsaka ka dia ahoana moa no ahazoana milaza sahady fa hitongilana ty fitarana manalam-panenina ity indrindra fa ny filohany zay lazainy zareo fa akaiky loatra ny zany président république aperinasy zany dia mba mampalahelo ihany zay zavatra zay ka tokony ahitsy ihany ohatrany hoe mahagaga ihany no ilazana fa olona tsy azo antoka ny filoha zay ny fidiny zareo zany hitondra an'ity fitarana manalam-pandroenana ity fanakianana avy hatrany hoe satria io mitendren'ny filoham-pirenena dia noho zany dia hangalabato ho an'ny filoham-pirenena raha mbola milatsaka ny filoham-pirenena ankehitriny mendrim-pahatokisana zao fitarana avy manalam-pandroenana zao fa hanao ny marina fa zay de mbola vonona foana hiara-iasa am'ty vonona mpanaramaso tia vonona foana hiara-miasa am'izay anampy anay indrindra fa ny vondrona Europeana zany amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fifidianana Madagasikara miseny moa de voalaza ny amin'ny andininy fahadimy hoe ity rafitra ity structure zareo ity manalam-pandroenana ity rafitra ity ho izy ny andininy fahadimy no mikarakara ny fifidianana ka raha io rafitra ao amin'ny andininy fahadimy ty seny ity no asandratra ho androm-panjakana dikan'izany dia ho kitihina zany ny lam-pandroenana ary fantatsika tsara fa ao amin'ny article andininy fa raiky ambinipolo ambizato sy roa ambinipolo ambizato zany ao amin'ny lam-pandroenana dia milaza fa raha vao mikitika lam-pandroenana dia tsy maintsy manao référendum zany itsika na fitsapaky bahoaka mety azo atao zany nanyrina fa ny fifidianana efa akaiky angamba tsy ho tratra zany zavatra iny no fanazava-kevitra omaly zany nentin'ny filohan'ny ACC rehefa avy nitondra ihany koa ny famalina ny vondrona Europeana ny filohan'ny seni de teo anelanelany teo zany nanalitra ny taratasy zay milaza sy manendry azy ho masevoa ny vondrona Europeana vaovao eto Madagasikara solony Giovanni Giro Ramoa i Isabelle Delattre zay masevoa vaovao an'izany vondrona Europeana zany
reny ary ny vaovao député Todsoa inona no mety ho fanadiadiana sy fandalinana ateraky reny adevitra zay mihamafana eto amin'ny firenena ireny tena mihamafana ary vao maika mahazo ny pression mahery vaika mihitsy zany a ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao itsika ato anatin'ny miara-manonja ny team ny fanoerana de efa ny teny hoe tsy mety io rafitry ny senisy ny ACC io zao a mitovy fijery amintsika daholy ny acteur rehetra zany a amin'izao fotoana izao na ny société civile io rehetra io na ny FFKM io eo ihany koa zao a io ny Union Européenne zany a zay nanambara mazava fa tsy azo antoka ohatsy izy fa mitongilana ny CENI sy ny ACC amin'izao fotoana izao a satria manakaiky loatra ny fitondram-panjakana misy fifandraisana mazava ny kely zany ao anatin'ilay izy ary tadidio fa ny comité international eo ny Union Européenne reo de manana ny heriny ary manana ny maizy azy izy anatina firenena anankiray efa manambara an'izay ary amaly anao indray ndray matoa filohan'ny ACC ny teny anao teo hoe mbola tsy nilatsange ny filo Andry Rajoelina ny filo Apernasa ozy ianao fa ilatsaka izy ary zao indray ary raha ilatsaka zany izy de toka de mazava ke zany fa entongilana ange zany ianareo de mazava be mihitsy zany ny tenin'ny Union Européenne le izy oa tsy zakely ny vahoaka malagasy fa zarepirepenareo ao anatin'le izy reo mpikamban'ireo de ny fitondrana daholo inge no tao anatin'ireo no ao ambalikinareo reo jereo zao ny CENI sady juge parti nge zao ny filohan'ny CENI tsarovy fa ny filohan'ny CENI nge ny vadiny ministre ny fonction publique juge parti nge zany tokony tsy nanao ny filohan'ny CENI misy ny filohan'ny CENI fa ny vadinao ary ministre ao anatina gouvernement zay miaro zao fitondrana zao zany ao anatin'izay ka eto zany aza reprepena hoa le vahoaka malagasy ao anatin'izay ny teny koa zao anao teo hoe nisy io le filohan'ny aniny io ny filohan'ny CENI io izy io ary rafitra retanao amin'ny CENI eo de efa hita mihitsy hoe mitanilonareo amin'ny fitondrana ho avoaka antsika aveo daholo moa zao ny porofo rehetra rehefa aveo misy porofo afaka hoentana fa efa mandeha ny alabato sy fikonokononina zay alabato ataonareo amin'izao fotoana zao zay nitondrako taratasy androany ho asehako ny satonany zay nataonareo ao anatin'le izy fa zao zany le izy nanazava koa ny filohan'ny ACC teo hoe tsy maintsy mikitika ohatsy izy lalam-panorenana ao anatin'izany tsy voatery hikitika lalam-panorenana nga novan'ny rafitra anatina CENI zany na ny olona ao anatina na ny fikambanana ao anatina ACC zany tsy voatery anao an'izany tsika ao anatin'izay fa io nke afaka resahana zany ao anatina convention zay rany izay nge ny ilaina le fikonan-doham-pirenena ahafahana mamaritra sy ahafahana mametraka zavatra vaovao mba ahatsara sy asoa ny firenetsika zany ao anatin'izay ao anatin'izany zay rafi-pitantana ao anatin'ny CENI sy ny ACC zany satria nahoana tsy miteniteny foana ho izahay fa misy zavatra efa konokononareo ataonareo enevina fokotany mihitsy le izy ny menga ary efa hitanay daholo zany ny zavatra ataonareo ao anatin'le izy ohatra zao akaiky zay teny kokoa anareo ndresaka karapanondro amin'izao fotoana zao tompoko de ny karapanondro raha misy olona anankiray hoe rakoto maka sary izy de alainareo sary zany anaonaovana an'le karapanondro mba ho fanavoavana ny lista électorale de asaina amin'ny solo-akanjo le olona de miova akanjo iny 10 olona infolo de mimena vola vao miova akanjo anankiray de mena 10,000 de mena ro vola le olona ao anatin'le izy de le olona izy zany le olona 7 aminy zany de anaovanareo karapanondro hafa zany le olona iny ao anatin'le izy anamboaranareo lista misy zany eto atao ivre vora de efa misy zany any ansaky arrondissement zao de efa misy any amin'ny disika hafa de efa misy anaovanareo an'izay efa fantatra nge le zavatra ho ataonareo ary zao faniry ny tena hoe mahatonga an'zareo zany vao fitaka ao anatin'le izy tsy efa fantapatatra zareo daholo le team ny fokotany de mamaka olona izy efa tsy raha ny team tsonga izy ty fa maka olona izy everina fa orange ao anatin'le izy na olona hafa de renge mitatotra manome pirofa ty amintsika satria reny olona nge efa mivadika daholo
satria iara ny fangirifina daholo ren'olo reny sy ny tindrazolena ataonareo atra le tapo ny katratiany zavatra ataony filoha apokotany sy ny filoha lefitra sy ny birao rehetra ao anatina fokotany de tezitra ny olona de le olona zay everina zany fa hoe ho tambadambazana faniry hoe aza miteniteny fatao an'izao tsy hainy fa ren'olo reny efa tezitra amby zareo ao anatin'le izy de ren'olo reny no manome antsika pirofo sy mitatitra ny vavao maripototra zany ao anatin'izay zay de resaka karapanondro misy resaka hafa koa ataonareo any amin'ny ataon'ny RF2 ina rangany ilaina ny RF2 rehefa rangaty no anadiady somenareo andraikitra ao anatina fokotany so anatina lista électoral ary netoko androany zavatra ataonareo koa akoatran'le karapanondro zay no voalazako teo hoe maka sary olona ray nareo maka carte d'identité de asianareo miova akanjo le olona de alianareo sara zany afa de omenareo vola le olona anaty zany mba anaonareo karapanondro afa zany de ohatra zao na asiko ohatra tsara mihitsy ato amresaka carnet pokotany nakana photocopie tsara mihitsy zany le izy de zao ny fandehany misy adresina trano sationina ndreto mitovy ao anatin'le izy de zao tena ankiray ny tena hoe adresy tena izy de misoratra eto zao olona hafa no misoratra ao anatin'izy mba atao le bebeka de mba ho hitan'ny vahoaka le izy olona hafa no misoratra ao anatin'le izy de mijery anao zany le olona ao anatin'le izy de misy olona zany hoe reto ny ao am'ty igatokatrano ty fa izao misy loatrano io ohatra zao ty IVL 245A any ambo manarany ty ao anatin'le izy de ato zao de zao fa de rariny vahoaka malagasy io ny rariny hita foana ary raha tsy ataonareo de fantatra foana de io zao misy adresy mitovy IVL koa io 245A fa hafa ny anaran'ny olona ao anatin'le izy ary olona io rehefa nataony fanadadiana de tsy ao akory no mipetraka le olona ty tsy ao ambo manarina tsy ao amin'le fokotany de misy olona maromaro zay apetrany eo zany de olona hafa koa zany misoratra tsy monina am'le trano zay voalaza ao zay zany zao ny anisan'ny tetika ataony zareo am'izao fotoana zao zany hoe raha misy tokatrano ray zao ao ohatra hoe VL 24 ohatra ny anao de manao VL 24 roapolo izy na telopolo am'le loatrano fa olona hafa no ataony zareo ao anatin'le loatrano betabe zany ao anatin'le izy hitanay zany ataonareo am'izao fotoana zao de misy koa zao ato hafa metiko sara toinany maromaro misy ato mba hita vahoaka faniry allo azavaina misy azavaina tsara mihitsy de ohatra zay koa zao ato de misy de ohatra zay de mazava ohatra n'le teo zao ato de io lo ITV 88G de mananafy izy zany faniry am'le io mitovy lo IVK 88G de olona hafa zany no misy soratra ato de miaraka amin'ny ankonany ao anatin'le carnet apokotany zany reny de ato zany misy hafa de ty koa misy loatrano mitovy amin'io ihany mitovy IVK 88G de hafa le anaran'le olona le misoratra le olo tsy hafa daholo ny ana ao anatin'io de manao zavatra betabe mitovy izy manao ohatra tao zany izy folo na roapolo na telopolo de manao an'izay koa zany izy amin'ny loatrano hafa rehetra zany eny anivon'ny fokotany rehetra zay misy atsika de zany hoe tsy double antsony tsy triple antsony fa mihoatra noho zany any zavatra ho everiny zareo atao zany ao anatin'izay de zay mba tonga zareo teny hoe premier tour io de vita ao anatin'izy iza nanaiky an'izany iza no apadonareo eto zay nge mba olona nianatra mahita an'izay ataonareo ary tady teo ny olona any amin'ny fokotany rehetrarehetra ny vahoaka efa miandry nataonareo daholo ka moindre gestinareo de efa tonga de tezitra ny olona de mody tsy miteny ny olona de mitatitra ny olona ao anatin'izay itony faniry efa noetritsika any amin'ny comité international ny union européenne preuve ahafanareo tsy hafa mihetsika antsony preuve ary betabe ny any
tsy fokotany ra ihany naroa fa manerana tananareo sy manerana ny Madagasikara zany no ataonao akoatra le karapanondro zay ataonareo zany amin'izao fotoana zao de tady fa mampihatra zany tompoko misy lalàna zay azo enjehana ao anatin'izay ka azo atao tratranay fantana misy lalàna ty Madagasikara ty ary ahoana ny fomba atao an'izany ry filohan'ny ACC sy ny filohan'ny CENI ahoana no anekena an'izany zao ny zavatra ataonareo de ahoana moa no anekena hoe nareo ihany no ikarakara ny élection zany ny loatrano hafa be da be zany de olona hafa tory zany nataony zareo an'iny de amronana zareo anarana sy carte d'identité ao anatin'le izy tsy rarina zany tompoko zay ny ilaina an'le hoe fikaonandoha pirenena ary efa zay ny mahatonga ny comité international sy union européenne tsy matoky anareo amin'ny fifidianana zay atao amin'ny 2023 io tsy adalange reny olona spécialiste reny expert reny ary tena makasitaka andritra ny union européenne sy ny comité international sy ny FFKM sy ny société civile fa tena tsy manaiky lembenana mijoro ao anatin'le izy ary tsika matomy teny de manana misy profafa koa ny faniry zay hitatsika fa ho avoakatsika miandalana eto amin'ny miaramanondro zany ary ny resaka tototsika tsy vitany hoe asehoan'ny vahoaka ihany fa tony efa mandehany amin'ny isa miparatonga tsarare avy ka zany de efa manao antso ho an'ny sefim-pokotany sy ny folefitra zay saina manao an'zao zavatra zao amin'ny député de Madagasikara no hitenako an'ity tsona mbo manarina irery ihany fatandreminareo hoe ho tereninareo de asaina manao zavatra mamofaty tahaka izao ny vahoaka efa miandraky ny fotoananareo daholy ary tena voafitaka anareo fa mivahoaka rehetra zao efa mitody damosina aminareo satria efa fantatry ny olona tsy mety ataonareo fa efa trop loatra fa ny olona de hiaro ny zony hiaro ny savidiny satria de tavinareo amidy nge ny zoan'ny olona aiza mahatonga ny olona tsy ho tezitra ao anatin'le izy satria efa tsy mety ny zavatra ataonareo de eto zany dia manao antso ary mampitandrana ho anareo eny fotony zay manatanteraka baiko zany ataonareo afaka tsy manao nge nareo afaka miala nge nareo olo lehibe ny pokotany na filolefitra na ary afaka mametrapelana nareo ho sefo district na tompona ndraikitra any amin'ny recensement maro isan-karazany any rehefa tsy mety aminareo le zavatra fa tsy voatery hoe zavatra efa tsy mety de ho tanterahanareo le izy fa ny akon'izay tandremo tany misy lalàna eto ary io tsisy manisy herim-bahoaka zany ny ala herim-bahoaka ny atezeran'ny vahoaka tsy ho zakanareo tompona ndraikitra rehetra hatrany fotony ka hatrany ambony any ao anatin'izay ka hoy za hoe ahoana moa zany no anekenan'izany ao anatin'le izy ary mazava nge le tenin'ny filohan'ny ACC teo tonga de nyteny izy hoe mbola tsy nanambarana mbola tsy kandida nge ozy izy lianako ahoana moa izy no ilazana fa tsy mitongilana izay fa raha kandida zany le izy de tongilana zany ianao mila mametra-pialana le filohan'ny ACC mila mametra-pialana ianao ao anatin'le izy mila mametra-pialana itongilana izy zany de itongilana izy zany raisina amin'ny teniny nge izy zay hoe kobokobonin'ny marina ianareo ao anatin'le izy tsisy olona vendrana eto kambaka ianareo fa ampy zay ny fivarotana ny safidin'ny vahoaka sy ny sofototra ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana zao izay ny fanamezana hoe solution fikaonandoha pirenena ny resantsika an'izany ahafahana manangana rafitra vaovao sy olona vaovao sy paikady vaovao mba hanatsarana ny fifidianana eto Madagasikara voalohany ny faharoa mba ahafahantsika miala amin'izao crise zao crise ara-tsosialy crise ara-toekarena crise ara-politika de fikaonandoha pirenena no vahaolana ahafahantsika miara misalahy mijery vahaolana miaraka anatsara sy asoa ny fiarahamonina eto amin'ny firenena inona ny tsy anakikenareo an'izany rehefa tsy anaiky nareo ho ataonay nge io disy résolution io hoentinay miaraka amin'ny comité international sy ny société civile sy ny FFKM zay tena manohana an'izany ady hevitra izany tsisy hinana nareo nge io zay nge tsy manana basy na tafondro fa débat no atao hevitra no entina hevitra no ampedina nge asosy tsara ny firenenetsika mba tsy ho sanatry vitany fifidianana de ho guerre civile eto Madagasikara zany ve no aretritsika atao tokony tsitra amin'izany kikatsika samy manatananaka tsika de ifamony eto fetsika ny firenentsika efa tena ao anatina tena hoe kizo amin'izao fotoana zao ny vahoakatsika vahoaka malagasy ny romba sy folo isanato mahery efa mahantra sy fahadiranovana de sanatria fe tsika mbola hiditra amin'izany ihany fa mba ialana amin'izany
mba isy fitoniana tsara, mba isy fitoniana ara-piarahamonina, fitoniana ara-politika, fitoniana ara-tsosialy, fitoniana ara-toekarena, andaontsika iary isalana ao am'le fikaonandoha pirenena hitady vaolana fefa hita ny zavatra tsy mety rehetra amin'izao fotoana izao a de reny de tavantsika vaolana miaraka. Zay nge nidika le fikaonandoha pirenena mba tsy décision unilatérale le izy, mba tsy ny mpanohatra rery no nanapa-kevitra na ny mpitondra rery no manapa-kevitra eto na ny société civile rery na ny FFKM rery fa itsika rehetra zany a no miaraka amin'ny salahy mba hisy hevitra iraisina ao anatin'le dinidinika ngely izy ambony latabatra ka tavatava ngely izy ary ny taona taloha de efa nanao an'izay nge ny hevitra tera-bary ao anatin'ny latabatra boribory no ahitana ny orana sy hamana ny orana zany a eto amin'ny tany sy ny firenena. Ka inona mbola mahatonga anareo hiawatra ao anatin'izay efa beta be ny pression mahazo anareo efa manakina anareo daholo ke zao ny olona rehetra ny acteur rehetra ny entité rehetra efa tsy afaka tsony nareo anatin'le efa manery anareo daholo efa kendaroroko nareo am'izao mbola miseho mafy be de tsy afaka miala any sisa no ataonareo anatin'le izy fa mila fanetretena ho aly izy, mila fanetretena le izy tsy midika nge zany ka raha hoe manaiky fikoanandoha pireneny nareo de midika faharesena fa nareo ary no asandratra am'izany hoe nanetritena le mpitondra tadiova zay manetritena tompoko no asandratra fo maiky zany a tena hoe mampisy fetana fon'ny vahoaka fo maiky zany a masoa ny vahoaka ke zany de andaontsika ira latabatra zany a mba hidinidinika mba hitsery vaolana ao anatin'izay a fikoanandoha kapirenena. Nytiantsika Mariana député Tojotsony amin'ity resaka fokontany ity de hoe mila miteny mazava tsara le seni satria zay nge ny antony mahatonga ny volony Europeanina mametraka fahamelony ary zay mahatonga ny rehetra mametraka ihany koa fanamariana samihafa satria tsy mbola le tena solotena ny seni reo miasa eny amin'ny fokontany reo fa solotena mpanjakana avy amin'ny alala ministeran'ny antany zay a solon'ny chef district tena zay manendry an'ilay lehibe pokotany am'izao fotoana zao sy ny filoha lefitrany de ireo a no manao an'le paikady madinidinika am'ilay a fanavaozana sy fijerevana an'le lisym-pifidianana kanefa raha ny tokony ho izy zany de zao ho mpanara-maso fotsiny lehibe an'ny fokotany raha ny tena izy fa tsy mandray anjara na CLRE io na agent de recensement io na lay a mpandray anjara fototra amin'ny fanatsarana sy fanavaozana an'le lisym-pifidianana. Fa faharoa ny olana de ty le chef fokotany tendrena vaovao no visy am'le asany député Tojotsony tsy mahafantatra tsara amin'ny atsakany sy andaviny fomba fikirakirana am'le lafim-pifidianana de mananao foana am'lay a fomba fandaminana an'le fifidianana eny fotony satria sambany vao nandray an'le asa ary faharoan'izay ho an'le mpanendry azy manana mission politique de tsy mbola hipetraka ihany ko lay hoe tsy momba ny asa tsy momba ny aroa de zay nge ny anton'le mahatonga le hoe tsy tokony hitsabaka mihitsy ny filoha-pokotany amin'ny fikirakirana ny fandaminam-pifidianana eny atrany amin'ny fandatsaham-bato zay ny antony mahatonga le hoe tsy mpikambana ao anatin'ny bureau mpandatsaham-bato izy tsinitsinina mihitsy ny filoha-pokotany fa mpanara-maso fotsiny izy mijery fotsiny izy fa ny tompona andraikitra misanan'izany de tokony seni no manendry izany lalàna no mametraka izany fa tsy isika ny mamorona de zao zo zavatra rehetrarehetra mikorotana de nhitantsika zao ka atsika eto dia mame afatra ho an'ny vaoaka ho atsika zay mahita zavatra tsy lavirary tsy normalina tsy araka ny tokony izy any fokotany misy atsika de ambarambarao resao aminay zany ahafahantsika mitondra ny adevitra ho fantatry ny be sy ny maro fa akoatrin'izay ity resaka opération karapanondro isy ity resaka jugement supplétif ity de anisany tetika ihany ko ahafahana mamorona mpifidy be da be député Tojotsony de ho resahantsika eo mihitsy zay rehefa avy eo any amin'iny a fitokanana any ambily be voemary iny mity resaka jugement supplétif ity zany rehetrarehetra zany tsy mampilamy manendriky ny fifidianana ho avy eo aleo mailo de nizao aleo ihany ko mametraka balise de zao mba ahafahantsika mikaroka zavatra madio raha ohatra mbola misy anapiny député Tojotsony am'izay tena mara misy zay teninao zay gafaniry ary ny anapiko lisy nge de zao reo chef fokotany reo dia manao foana daholo ny akabetsahndreo baiko no ataondreo de iny koa de manaraka be fatany le hoe chef fokotany sy ny filoha lefitra fa io
de tena hoterena mihitsy ry zareo hoe ao anaty lanam-pahandrenana ange tokony fifidianana daholo no atao e atrany amin'ny chef-pokotany tonga de alefa aloha zay fifidianana zay mba olona mamioditra sy tiany voaka no hitondra zany chef-pokotany zany tsy ny chef-pokotany ihany ny chef de région tokony élection daholo ny ke zany e fa ny zavatra misy am'zao fotoan'izao faniry dia ovovaina le chef-pokotany am'izao voatsy manaraka atao loko l'orange de atao loko orange daholo efa le zavatra misy ke am'izao e tsy tokony hovaina ndray novaina am'izao fotoa zao reo chef-pokotany am-perinasa reke tokony asorona daholo e fa amin'ny alala fifidianana no anatanterahana azy amin'ny alala fifidianana no tokony anaovana azy ary misy texte ary voaka efa miklay am'ireo daholo chef-pokotany eto Antananarivo renivohitra no teneniko anisan'izay any Ambohimanarina ka za zany de mbola miteny anareo chef-pokotany sy mpiara-miasa sy ny filoha-hevitra anareo fantatry ny vahoaka zany fantatrareo ny fanetretenako ary fantatrareo koa ny heriko miaraka amin'ny vahoaka fa za de manao zavatra tsy mety amin'ity resaka élection ty ary maniratsira ny vahoaka ao Ambohimanarina na iza fa de fantatrareo fa tsy etoaina ary tsisy asakanahako ao anatin'izay mampitandronareo ao anatin'izay rehefa misy baiko tsy zakanareo de valio le olona zay mibaiko anareo na mametra fialana fa zay ny vahaolana tsara indrindra mba ho tsara endrika nareo ho mamoditra eo anatrehany ny fiaramonina ny vahoaka mitaraina amiko daholo ary miandrika ny fotoana anareo daholo inge ao anatin'ny lisy ka de fantatrareo sy ny vahoaka miaraka amiko rehetra ao an-damosiko am'izany indrindra fa ho anareo ao Ambohimanarina zay filoha-pokotany sy filoha-hevitra sepitarika ao anatin'izy moramora ny vava atao amin'ny vahoaka tandremo ity resaka kara-panondro sy kara-pokotany ity zay efa hitanay pirofo ao anatin'le izy miala tsiny fa tsy nanakavana tompoko ny fiaramonina ny zay ataonareo am'ireo vahoaka ireo ny fakanareo résidence miopapana ny zavatra ataonareo am'ireo vahoaka fanolianareo an'ireo vahoaka ireo ny titeny gasy ataonareo indrindrindrindra am'zo fototra zay tretina atao am'ty carnet pokotany hafahafa sy ity carte d'identité kara-panondro ty de efa mitena zay efa niteny de meloa zay ao anatin'le izy fa izao miaraka amin'ny vahoaka ary fantatrareo fa rehefa za zay no mitarika miaraka amin'ny vahoaka de fantatrareo Ambohimanarina tsara ny impact an'izay ny akon'izay zany ao anatin'le izy de miteny an'izay ao anatin'izay olom-boafidy no miteny ary fantatrareo ny olona zay nifidy tao Ambohimanarina vahoaka maro dia maro fantatrareo zavatra ataoko ho an'ny vahoaka n'Ambohimanarina aza reo vahoaka ireo mihitsy no ampijaliana sy ny zony ary tsy Ambohimanarina rery fa ho an'ny vahoaka malagasy rehetra zay arany antso zay indrindrindrindra am'ty mitady zavatra mikimaky amin'ny resaka carnet pokotany sy ny kara-panondro ity zany ao anatin'le izy kenikisany ananana an'ireo mpitondro reo inona mbola anarahanareo no ny teny ry filoha-pokotany isany sy ry filoha-hevitra kelingisisy fantatrareo zao ny tendance am'izao hoe makaiza ny vahoaka efa sahirana daholo zao ny vahoaka manana havana nge nareo manana namany nareo chef-pokotany rehetrareo sy filoha-hevitra sahirana daholo ke ny akabetrahanareo fantatry daholo nareo fantatsay daholo nareo inona mbola nekenareo inona ny tombontsi ho azonareo tao mahavita taona ve zavatra azonareo manahoana ny taranakareo ny vidim-piainana ve zakanareo ny tsy fandriam-pahalemana ny fahefa mividinareo ke jereo de mbola inona no anomponareo ny zavatra tsy mety baiko ataonareo anatin'le izy mametra-piarana ho any ny tena tsara indrindra zay no tsara indrindra na nareo manaiky de eo nareo ny raisina ao anatin'le izy tandremo fa kely sisa ao anatin'le izy na nareo mba mamaly mba mitena fatsina tsy mety isy zavatra ty fa zao rehefa tezitra izy de avoy marina tsy atala akory ny vahoaka zany ao anatin'izay ka zay zany no tiako tenenina ao anatin'izay hoe tandrovo ny fahamarinana miasa ataovy ampamendrehana tandremo fa olona vahoaka daholy ianareo rehetra hatramin'ny filoha-pokotany sy ny filoha-hevitra io hatramin'ny mpitondra rehetra isa-tsokadina tsarovy fa mandalo ny tseza mandalo ny toerana ary tsy eo mandrakizay na iza fa fenareo miverina amin'ny fiaramonina de tady eo rehefa miverina amin'ny fiaramonina nareo de ahoana ny alahelom-bahoaka ny adeseram-bahoaka aminareo tsy ho zakanareo zany averika ao anatin'izy ka zay zany ty fanatreteny ty zany tokony anan'ny mpitondra ty zany tena tsy anan'ny mpitondra mihitsy faniry ary zay no asiko resaka kely ray minitra faniry lycée misy teo
ny filoha ravalomanina sy de raiky manokana fitaovamanana amin'ny fady zay atao ery ambany ery amin'ny chapiteau nefa ny tompona andraikitra rehetra de natao aty amin'ny sady aty ambony aty faniry ny filoam-pirenena amin'ny fady ny solom-bava-bahoaka ny chef de région ny district ery ambony ery dadaholy fa naninona filoam-pirenena teo aloha nge izy manana azy tatoena filoam-pirenena de ozy aho hoe naninona efa natao ny recoupement de hoe no organisateur no nanao an'io de no organisateur indray a no miteny hoe avy any amin'ny présidence nanao an'le arifenitra ao anatin'izy za zany miteny hoe raha nanana fanetena faniry ny filoam-pirenena mivady raha zany teo amin'ny toerana de nanantona nidina tery ambany ery am'le chapiteau kely ery ambany nasiana filoam-pirenena mivady de ny rabaina ny filoa raha valamanina mivady dia noentina izy hoe andao nareo ery ambony ery amin'ny estrady fa tsy mendrika anareo eo raha nanao an'izany ny filoam-pirenena mivady faniry afa mihitsy anke zany fetanam-po hita teny mzy atsirabe iny de raha tsy takatry ny saina ary ve zany de tsisy ve tao mpanolo-tsaina na ministra na solom-bavamboaka mba nibisika anazy an'izany fa tena hoe lasa voamaika zany re zavatra hoe niteraka lahelo hoan'ny olona nge ifilavalamana nge tsy naninona ny azy de olona tena hoe manana fahatsorana izy olona kristianina izy olona tsotra mivavaka no nalehanteny fa le olona mijery nge le vahoaka mijery no malahelo e be de ke faniry taminy tena hoe nalahelo hoe ndre olona filoam-pirenena teo aloha say navita zavatra ho an'ny voaka malagasy ny firenena natao ery ambany ery nefa ny olona mbo tendry sy ny olona mbo fidy de natao teny ambony ale filoam-pirenena mbola ho filoam-pirenena koa atsoatsy de atao an'izany ao anatin'izy tiako tenina amin'izay zany de hoe mba mananonareo fanetretena sy le fahaiza miaina am'le maha olona aiza le sotoavana mamalagasy de nareo ve membre ny gouvernement na nareo solom-bavambahoaka na nareo olo mbo tendry tany ve de tsy mba mibisika mangina ho an'le filoam-pirenena nanao an'izay zay sotoavana mamalagasy zay tena modely nge tsika ary tena hoe tena nisy hafaliana misy teo vahoaka raha nanao an'izay izy fa sao lasa de somary akivina alahelo no hita hoe ndre nalahelo filoha-ravalomanana ataon'ny olona vao maika nampitombo ny kotony filoha-ravalomanana ny tiavany olona ny filoha-ravalomanana zay fanetretena zay nanana an'izay zany tao anatin'izay reny zany de tena tsipy ho lesona amin'ny manaraka hoe le fahifanananaonao io le voninahitra nanao nke tsy mahatonga anao aiza fa ny andraikitra nomenanao nke de avy amin'ny vahoaka ampindraminy ianao ny voninahitra nomenanao nke de ny vahoaka nametraka anao teo fa izao le voninahitra nomeny vahoaka anao le andraikitra fatokisana men'ny vahoaka anao ataovy anompoina le vahoaka le izy mba manana fanetretena mba midina ambany mihitsy ao anatin'le izy ary tsy adalana tsy adalako no miosina any tambary miosina any amin'ny makatsikavina mitona vary milolo vary miara-manao baolina amin'ny tanora miara-takosina amin'ny vahoaka eny akalamanjana rehetra eny satria maninona mba le fahefana nomeny vahoaka anao zany mba hiaraka miosina amin'ny vahoaka anao miaraka vahoaka any amin'ny fotony mihitsy zany anao mba miara-misalaha amin'ny vahoaka zany ny tena atao hoe olon'ny mpitondra zany tena atao hoe mpitondra zany tena atao hoe homme d'état ao anatin'le izy fa tsy hoe hitaingina ery amin'ny estrade be ry hitaingana katikatara be hitaingana avion spécial hitaingana kadiaka tsy zany tompoko no atao hoe olona mpitondra fa ny olona mpitondra de manana an'izay fahendrena sy ny fanetreteny zay ka eo am'izay resaka fitondran'izay ihany député Todsoa ny zava-misy any Ambilobevoimara am'izao fotoana izao de mandeha le fitokanina le lalam-pirenena fahadimy lalam-pirenena fahadimy betsaka ny tantaran'iny satria tamin'ny fitondrana fandimby rehetra de efa niezaka nanao ny fiketrena fifampiresahana amin'iny de nisy ireo mpamatsy vola zany io tsy vita ny fanjakana malagasy fa niarahana mpamatsy vola de efa nisy ny fikasana anao an'io tamin'ny andro filoha Marc Ravalomanana zany ary efa tao anatin'ny programme ny 10e fed fa tonga ny fanonganam-panjakana de niantona le fanamboaran-dalana de tsika moa tratra an'le hoe tsazy teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria teteza mita dia nisy le hoe fiverenana amin'ny lalam-pandrenana na ny hoe retour à l'ordre constitutionnel
dia niverina nyresahana indray zany saingy ho an'ny von'ny Europeana dia tsy nandray itsony amin'ity lalam-pirenena fahadimy ity izy fa navadiny taty amin'ny lalam-pirenena fahadimy ny RN6 ny RN13 indray ny azy niendriky ny famatsim-bola fa ny fitondrana japonais indray zany asono indray no ny fampirarahany ny fitondrana Rajaonary Mampianina ka nahazona ny famatsim-bola hanatanteraka ny lalam-pirenena fahadimy azany Ambilobe Vohimara de efa nisy fametrahana vato fototra ny 2024 saingy tsy nahafaly amin'ny fitondrana Rajoelina zany 2024 de mody nikitikitian'izy ireo taondray ny fampiresahana tamin'ny fanjakana sonondray lay endrik'ilay fifanarahana teo aloha de nanaovana sony vaovao mba ampisehoana fary zareo ny empreinte-ny zareo ny diatanany zareo no manao an'izany lalan'izany de nongotana hatramin'ny takela-bato no vaina fitokanana vaovao indray dia nanaovana fihetsiketsehana tamin'ny baibai-gotra de nanaovana orona tsara manokany ngafilo mihitsiny zay tsy zatra mpandeha tamin'ny lalam-potaka hatramin'izay no mody nandehandeha kely tamina metatra kely vitsivitsy teo dia nanaovana fihetsiketsehana mahery vaika amin'izao fotoana izao ary taomana olona miainga ny faritra io moa efa spécialité an'le fanjakana misy ty mitotoana olona ty amina fihetsiketsehana samihafa de zao hitantsika amin'ny sary zao ny fitaomana olona amina faritra manodidina amin'ny district ao anatin'ny faritra manodidina mba hiatrika izay fitokana zay de fanetsehana mibe ny tanàna anao kotikota na omby io na tsy paipaiky ny tary samtary ahafahana manao an'izay organisation mba hoe ho maro vahoaka mandromborombo ny le filoham-pirenena sy le TGV de mieritreritra izy ireo fa tena propriété privée any misy le lalina RN5 nefa nandova ny ady hevitra teo aloha ny négociation ny fampiresahana tamin'ny filoha teo aloha Rajaonary Mampianina sy ny filohan'ny fanjakana soloha Xi zany zay nitondrany ady hevitritsika député Toditsoa Andriamampandry ny amin'ny hoe tsy mety fay le fanjakana fa ny mampifaly teny any wainy ary am'izao fotoana zay anaovana an'le fitokana zao avakely faharazavady lay fandaram-potoana zany ny fandaram-potoana zany de ity zay manomboka ny inauguration zany am'izao zoma zao dia ny jerevy tsara resaka inauguration na parc solaire hozy izy tio zao de azotsika avy hatrany fa tsy mifanjakana to fa tsy maintsy fifanarahana amina tsy miankina ny ady hevitra ohatran'izao de andeha le inauguration ny RN5 any Vohimara de ho aty adaraina jerevy tsara kit éclairage ny atao aty adaraina kit éclairage de mandeha aty Maromokotra tao amin'ity Maromokotra ty efa nanaova ny fanjakana Rajaonary Mampianina fomba tamin'ny vao accordé ny amatsim-bola niaraka amin'ny fanjakana sinoa de tato nanaovana fomba tao Zamaksa Rakoto Mamonjy tao ny prime ministre Solomandrasana Olivier tao nga Erika Razafimandimby tam'izany fotoana izany efa taona lasa zay io ny sary io Maromokotra ty toerany ty zay andehanan'izy ireo de hoe amezana kit éclairage avadio fa le fandaram-potoana am'izay mandeha le fotoanantsika de ao zany ny anaovana an'le kit éclairage de distribution sakafo mafana ho an'ny mponina hony de ivadika kely aty betsika de inona indray izy EPP kely eo indray manara-penitra de mbola mandeha le kit éclairage de hito am'izay le opération jugement supplétif député Toditsoa inona dirany filoham-pirenena ty opération jugement supplétif aty asa tokony ny ataon'ny eo anivon'ny fitsarana zany sy ataon'ny anivon'ny sapana ministère hafa zany de miverina ato Ambilobe tsy de makazy angely izy fa le lalana moa samba mivoambana tokana lalana metra ny 100 kilometatra le fanjakana républicaine Oeraoera de misy kely an'le kit éclairage de misy kely an'le jugement supplétif de le EPP iny le classique hatramin'izay anankiray fa ao ambadika io rehefa aveo isy artiste be da be tsy hitanono de za zany mba niandry ty am'izay le sary faly mba niandry zany tsika hoe aiza le usine éthanol tany Ambilobe le efa nametrahana vato fototra le vadin'ny filoham-pirenena nanaona le vato fototra io de mba jerevantsika atao anatin'le fandaram-potoana tsisy an'ty ao anatin'le fandaram-potoana vita ve le usine satria champion ny industrialisation ny Ramsekely tsisy an'izany ao anatin'le fandaram-potoana fa resaka kit éclairage ilaina filohan'ny repoblika ve zany na le ministry ny angovo raha tsy tokony hanao an'izany izara lapadera ny délestage sy mifanarenana ny jiramamy tokony ho asa lehibe fa tokony direction régionale manao an'izany resaka EPP manara-penitra iray tokony drenina mitokana an'izany resaka jugement supplétif
kanefa la izy omena FEB député Totso ny antony de tsotra efa ariny saindreo efa 2023 daoary ya mazava tsara zany faniry fa nya zany a teko sotomanana ny olona de mba lefa kely ngamba le gazety teo azafady ny technicien le hoe mizara olo sy yakana vola ny mpianatra zany a io fanadadiana nataon'ny gazety ray zany io ary marobe namoaka an'ity dia maromaro no nareo fasany ny tambasotra hoe ampandoavana omby ray isaky ny commune de 1000 ariary isaky ny mpianatra am'le dian'ny délégation zay tarian'ny flo zany a an'ny ambelibe sy ny voemara sy maro isan-karazany efa asary zay nge mahatsara le teknôlôjia am'zao fotoana asary dao zao le mitatitra le am camion de terena daholy na ny mpianatra io na ny mpampianatra io na ny olona rehetra zany a dia tambazana vola mba ho tonga zany a am'le ho avy ny flo zay nge hoa le sitraora tsy mety efa tamin'ny andro ny flo ratsitraka nge ny fitahana zany daholy ny olona de mbola zany avy itsika ao anatin'le izy de zany hoe isika zany dia manome hoditra akondro am'le flo mihitsy hoe ireo anao mbola tian'ny olona ianao andre mato flo fa vahoaka be nefa le olona tsy terena de sady sandaina vola de reny hitatsika tamin'ny sary teo zany amin'ny teknôlôjia maro isan-karazany le fitaterana atao am'le olona de tena fitanareo reo zao zany zao zava-misy any zao sady mamitaka an'le olona no mamita tena le mamita tena ka zay indrindra le izy de mampanahery sy zany ao anatin'le izy de asiana artiste zany mba hoe ampifalifaly an'le olona ao satria efa tsisy mpanao combien tsisy combien de io zao raisiko kely le teo tamin'ny andro ny régime teo aloha ny flo teo aloha daholo nge no atao zay nge le hoe continuité de l'administration continuité de l'état le fanoizany ndrara zay nge hoa natao hoe olona mahay mitondra ny firenena zay nataony teo aloha de misy tsara de reny no tanterahana de reto zao mijapy train fotsiny ao anatin'le izy ary ny tena zava-dehibe zay tiako soritana zany ao anatin'iny de zao ny zava-dehibe ao raha no zavatra tsika dia asa maharitra atao hoan'ny vahoaka tena za zao tena lina mihitsy teo hoe nanaona le june etanol any le any avaratra faniry aya tsisy ninona vita koa reo anatin'le izy reny paripankely lo mijoro teo reny efa hoe champion reny ve no mijoro ao anatin'le izy raha za zao reny tokony hoe atao zany anosehako ny mpitondra hoe orinasa atao reny zany mba afahan'ny olona miasa ary afahany koa usine mamokatra zany zay mahatonga ny arakatratsika sy ny toekantratsika miakatra ao anatin'le izy de misy fiatraikany izy aty amin'ny fahefa mividin'ny olona fa jereo nge efa tsinona atao le usine le industrie za efa nyteny ary naverina foana teto hoe orinasa atao industrie atao asa maritra atao be da be ho an'ny olona am'zao fahasaranan'zao tamy vo eo nareo de efa nitentsika teto za zao de tena niady mafy hoe orinasa atao betsaka ho an'ny olona etany ny tanora anangana orinasa amoray mba isy zany famoronana asa ho an'ny tanora zany de reny atsangana be da hoe mba asa daholo ny olona mba tsisy ny olona tsy anasa ny chômeur zany ao anatin'le izy reny zany no miteraka nge ny production nge de ny productivité azy reny nge no miteraka ny amin'ny atao hoe taux de croissance fa aiza le izy zany am'zao fotoana zao zany de mampanahelo ny zavatra tahaka izao mbola mivita tamin'ny andro ny république faharoa eny vetsika tamin'ny andro ny arema toma ny olona de mena vola ny olona de ny mpiasa-panjakakana rehetra forcena daholo ho avy ny flo de anao oe de zany zao no miverina am'zao fotoana zao mampanahelo zany le zava-misy de avy eo indray atosika am'izay le flo avy eo hoe andao anao fa mbola tian'ny olona andao anao mbola anao filoham-pirenena ihany fa tonga ampitiavan'reo olona ao anatin'le zany nge ny efa navo zany nge navoan'le filoha teo aloha teo de jereva ny pourcentage azony nefa le teo ary mbola navita bebe kokoa no ty am'zao fotoana zao ty de voaika zany 5% no azy ny am'zao famitahana atao azy zao amy zava-mitranga rehetra jereva nge ny délestage vo maika tena entsana ny vahoaka malagasy rehetra am'zao fotoana zao ny rano tapaka lava rano iaia madio any amin'ny faritra tsy misy ny kere
ny kolokolo maro isan-karazana, ny lalana, ny mpianatra, ny hôpitaly. Rofina no faty am'izao. Miana miandro fotsiny ny olona am'izao fa tena enjana zany ny fiainana am'izao fotoana zao. De mbola ohatr'izao fandrebirebena zao ihany ve no atao mivaoka malagasy am'izao fotoana zao. Ka ohatsy hoe mba tongava saina am'izay. Ny olona ngezy efa tonga saina daholo zavatra ataonareo reny. De vao maika famitahan-teny reny sy famitaham-bahoaka zany am'izao fotoana zao ary zay mahatsara an'ity teknôlôjia ity. Ao anatin'izay vao miainga zao de efa tratra daholo amina réseaux sociaux na ino na sary io na inona de reny mitatitra olona kay de zao foana no atonga ao anatin'le. De rehefa tsy mahavita mission le Zapy, Chef Cisco, Drain na service direction régionale samihafa de le asany mihitsy nrandray no mety atahorana zany satria tsy mahavita mission. Tsy mazaka olona tena grave nge de efa fantany nge efa fantatry le mpiara miasa am'le folo nge hoe tsy tena efa tsy zaka mivahoaka tsony fiainana efa tsy tian'ny olona tsony tsika. De zay nanaovany zareo an'ity. Le osika any amin'ny fifidianana any amin'ny karnem-pokotany sy karam-pifidianana sy ny karam-panondro. Tsisy manaiky nambelana zany tsony ary eto de mamoa ny masom-panahy mivoaka malagasy rehetra. Vao misy zavatra mitrangany amin'ny fokotany de mifampiresahintsika mizara vaovao sala amin'ny ataontsika. Ao mbo manarina zao de mahafinaritra be, tena mahafinaritra be mihitsiny. Fa tsisy tsony zao hoe ty mana TGV ty na HVM ty fa ny olona efa tena leo daholo sy tovoka sy tetra ka moindre geste ataony mpitarika ny totompona andraikitra ao na ny fokotany io na ny commune io na izy io na ny district io na ministère io de tonga de mifamme avavao ny olona de zay ihany famme vaovao tsika de mitadidy tsara an'le olona de enregistré ny feo de maka sary tsika de zay tsy akeo nanana voakana mbo manarina zany mba tokony zaraintsika eraky ny district rehetra sy ny arrondissement rehetra fa zay zany instruction mena ny vahoaka rehetra hoe tongotsika vao misy zavatra hafahafa de mifampizara vaovao tsika maka sary enregistré tsara le zavatra mitsanga le zavatra tsy mety de meo anay tompona andraikitra efa misy tompona andraikitra sika isaky ny fokotany any ahafahantsika zany mifamme vaovao mba ahafahantsika zany miatrika am'izao tsy fahamarinana zao fa io rehefa mitambatry tsika vahoaka rehefa mirahina averika any tsy misy maresy herim-bahoaka zany. Tsy misy maresy ny herim-bahoaka tokoa député Toditsoa na zany naty zany aza nefa de reny vahoaka Toma reny reny vahoaka Mpandriana Drisy reny lazain'le ministry ny varotra sy ny indostria sy ny fantsifana indray am'izao fotoana zao zay vahoaka efa mihinany tady kiraro mihinany tsy fihinana vahoaka efa mitrosona amin'ny tany ozy izy hoe mbola maro toerana tsara mividy mpiainana hony fa tsisy tokony atahorana ary tena manao ny asan'le fitondram-panjakana vidin'ireo entany ilaina andavanandro voafe ary tsy nidangana fa saza mivaoka tsara de mieritreritra ve ty ministry ty verivery tam'le resaka volamena ho resako amin'ny député Toditsoa iny le fito ambin'ny folo kilao iny verivery tam'le resaka ikongo verivery tam'le resaka mahakasika indrindra JMJ verivery tam'le resaka valizy verivery tamina devitra maro samihafa mivaoka de manararoatra le ministry ny varotra hoe maro toerana le vidy mpiainana. Député Toditsoa mpandinika fiarahamonina anao sady économiste mihitsy am'izao raharaha zao. Ya mba verina kely gaba le sary teo ry technicien nazafady le ministre mivarotra teo izy ty anisany ministre tena tsika le ozy ny tanora anisany tena itiny tena miaraka amin'ny angovo sy ny afampianarana sy ny ministre vidin'ireo entana ilaina ozy izy andavanandro voafe ary tsy nidangana hony fa sazany vahoaka tsara orangaty am're ray alina menaka io ory Andriamato ministra fa ianao ny manakatao de ny fiainanao sy ny ankonanao no hitanao hoe milaminy ianareo amenakavy de lazainao fa milamina ny vahoaka malagasy am'izao lazainao fa tsy midangana ny vidin'entana sy ny vidim-piainana am'izao fotoana zao tsarovy fa ianao ministra io nge nareo mpitantana io nge ny volam-bahoaka nge ny ainanareo no anakaramanareo ilibalibanareo volam-bahoaka nge ny katakatara be taingenanareo reny ny trano ipetrahanareo ministra sy membre ny gouvernement sy ny flot ny institution rehetra io nge tranom-bahoaka nge reny
hatramy sakafo hoaninareo sy ny karazany ve de nareo no voky atenda no manao vakansa atsy aroa mividy fitafy ohatriny de lazainareo fa tsy midangana ny vidim-pena nao antan'izay minisitra mivarotra ve anao no miteny an'izany mampanahelo le zavatra ambaranao hoe reny zany de vao mainky reny fanambaniana ny vahoaka malagasy ny fitenenana fa tsy midangana zany ny vidin'entana maro toerana ny vidin'entana am'izao fotoana izao mahita zany ianao fa tsy mijaly ny vahoaka malagasy am'izao fotoana izao mahita zany ianao fa milamina ny fiainany vahoaka malagasy am'izao fotoana izao reny zany de afanaovana tsinitsinina ny vahoaka am'izao fotoana izao hoe tena mampanahelo zany minisitra mivarotra ianao tokony alala ny vidin'entana rehetra eto Madagasikara hoe manahoana zao ny vidin'entana rehetra am'izao fotoana izao manahoana ny varotra fifanakalozana am'izao fotoana izao zaka fa efa mividin'ny olona ve zany aminanao tsy misy fiatraikany ny vidin'ny solika aminanao tsy misy fiatraikany ny frean'ny bus zay miakatra na bus izy na ny transport régional io na transport national io ny taxi bus atrake miakatra daholo ianao ministra tsy misy fiatraikany satria tsy mitaingana an'ireny ianao fa le vahoaka malagasy am'izao fotoana izao ke tena hiaran'ny tserany eny zao efa mianatra amin'ny mpianatra zao vao tena hitany vahoaka zany hoe ahoana raha olona anakefatra anao 5-8 ao an-trano mivoaka isan'andro mianatra ny ankizy atao hoe ny zanaka misy 2-3 misy mihoatra ary mandeha bus daholo zao ke vao tena hitany io vidangany solika io am'le frais de le sakafo hoan'ny ankizy any am-pianarana satria anao raha mbola ody iverina de mbola nido frais ihany de ny fotoana lany ny arerahana eo andaniny de le sakafo iditra hotely ohatriny tenina tsy zaka de tsy maintsy manao vary ao an-trano de efa dépense hafa indray ny frais miakatra ny kojakoja ny fitaovam-pianarana miakatra de miakatra ao anatin'izay de tsy fantatra hoe zany andriamatoa ministra fa zany nge hoa vao mainka zany mandrabaraba ny vahoaka malagasy ny fitenenanao an'izany hoe maro toerana ny vidin'entana milamina am'izao fotoana izao nefa ianao no migoka ny volam-bahoaka ny volam-panjakana ianao no miatana ianao milamina de raha ianao fa ny vahoaka malagasy mahazaka ny vidim-piainana am'izao fotoana izao ka hoe hoe raha ministra tahaka zany ve no atao ministra tsy mahalala ny fahasarana ny vahoaka ve ministra tsy mahalala ny finan'ny vahoaka ve ministra tsy mahalala ny entam-barotra rehetra isan-karazany ve ny ministra tsy mahalala ny vidina lavanilina ve ny ministra tsy mahalala ny vidina vary ve ministra tsy mahalala ny vidina menaka ve ny vidina legioma ve zay miakatra ministra tsy mahalala ny ofatran'ny olona zay miakatra ve am'izao ny ministra tsy mahalala hoe misy délestage nge am'izao fotoana zao tena entsany rano tapaka lava ny facture-ny jirama miakatra lava ministra tsy mahalala hoe tsy misy fandriam-pahalemana eto Madagasikara mendrika ho ministra ve ianao am'izany ka hoy hoe tena diso kajo mihitsy ny filoham-pirenena nanendra reto membre ny gouvernement sy mpiara-miasa amreto faniry olona tahaka reny ve no atao ministra efa fantatra nge za mo tsy te hiditra vie privé-n'olona loatra faniry tsy te hiteny tsisy fahombiazany fa raha hoe tsy misy fahombiazana raha ny olona iny manana ny orinasa nge ny olona iny be da be ny mpiasa malala sara hoe manahoana zany comportement ny olona izy zany tsitra am'izany fa izy ministra no idirako hoe aiza le performanceny aiza le tsy fahafantarana zava-misy nefa anao ministra mivarotra zay nge ny tenanako ny totompona andrivaikitra rehetra na filoha io na prime ministre io na ministre io na solombavam-bahoaka io na chef de région io na be ny tanàna io na izy io na iza na hatramin'ny filolopoko tany hoe ilaina ho any descente sur terrain ilaina mikasokasoka mivoaka midina de mieno de mahita ny zava-misy tsy adala ny filola varomanana nge no makeny atseny reny ny tena taona nge tsy hoe ifaly izy ijery ny mpivarotra sy ny mpividy fa le vidiny entana mihitsy ny tiano fantatra nefa izy tena hoe olona hoe filola varomanana zany manama izy azy midiny fotony izy
mihena hoe ohatrina le tongolo le voatabia le vary le légume le hena mba ahafantarany hoe tena enjany zany a tsy zakany vahoaka afahany rehefa eo izy manitsy an'zany a mampena an'zany a zany vidiny entana zany vity nisy mivarotra tena premier responsable amin'ny resaka tsena sy ny mivarotra sy ny vidiny entana rehetra tsy hainy akory hoe midangana arak'izay tsisika zao ny vidiny entana sy ny vidim-piainana amin'izao a tsy zakany vahoaka malagasy faniry amiko amin'ny vahoaka malagasy ny olona tahaka reny dia tsy mendrika mihitsy ny atao hoe tompon'andraikitra zany a amin'izao fotoan'izao ny tena olana manko le am'le fomba fahitany zareo an'le fiainany zany hitsarana an'leo maro toerana raha mievony retolo reto na voanserina mikoaka dia klinika privé ny azy no hitsabona azy ary raha misy aretina somary mafimafy kely fotsiny dia évacuation sanitaire na evasana ny azy député Todsoa ary any ivelany fa tsy tsabony eto atoerana tsy mandalo CSB2 zany tony ary tsy miditra hôpitaly mpanjakana le tompon'andraiky mpanjakana marobe ary raha ohatra ndraika diniana any am'zana dia zao le mianatra any amin'ny livre na le école d'expression française ny azy ary raha ohatra le fa klasy ambombony dia le institut de hautes études ny anaran'le zanana fa tsy mianatra eto amin'ny tanàna ary izy tsy mividy an'le menaka le hoe tsy mandry na menaka mandry tsy atsinjarana fa ny azy grande surface ary mahavita provision atosika tsara amin'ny kalesany amin'ny grande surface feno tsara mihitsiny ny kalesa sy ny panier fa tsy ohatran'le metsena isa maraina vary ray kilao vary atsasakilao zany ngeny vidy malagasy amin'izao fotoana zao hoe ary izy raha mividy hena ny anazy tonga de provision tsara mihitsiny de mitokana hoe ty filet ty ny jambon ity ny anazy ny trafikena amin'ny kilao fa tsy le vidy atsasaky mifefa ny reto olo reto ary raha mividy siramamy izy tsy mividy siramamy mavokely na menamena na fotsifotsy le fefa na atsasaky mifefany fa ny azy le tonga de amin'ny grande surface le mise en sachet ny anazy le misy an'le sarina tovavy maintimainty tsara tare reny zay ingeny endry zareo hoe feno foana ny azy mipaniena fa ato am'le malagasy le izy mijaly de very le izy fa izy mahavidy an'izay de maro toerana le izy 900 ny kilao amin'ny vary am'izao misy 900 menaka tsisy latsaky ny ray alina tompoko ary raha misy latsaky ny ray alina de elanelana 400 na 200 sisa eo am'izay hoe menaka mandry zay ary io tsy qualité ana menaka tsara io de miteny le ministra hoe voafe satria dinidiny le izy hoe nisy MJ nisy valizy ny président hoe misy resaka volamena io tokoa député Todsoa mba tiako antaninany député Todsoa inona mariny ty resaka raharambolamena tsy mety vity ty ahoana ny endriky ny toekarena raha ohatra ka mandraka ny resaka fanondranana tsokosoko mbola siko resaka kely hoe juste ray minitra fotsiny hoe tena tsy mahavidy vary amin'ny kilaotsony ny vahoaka amin'izao fa amin'ny kapoaka rehefa mividy de ray kapoaka sy tapany tapa kapoaka ary roa kapoaka fa zareo vao mividy de amin'ny gony ao anatin'le zay mba fatany fe zany ary tena hoe raisany zareo amin'ny tena mihitsy le fiainany raha malagasy hoe zareo no milamina sy miaina de tsy metsena zany amin'ny grande surface tsy mandeha bus de raha zay fa milamina zany a le vahoaka zany ao anaty tsy fantany akory hoe misontra nge ty menaka misontra nge ty hena misontra nge ty solika fa de tena hoe raisiny amin'ny tenany zany ohariny amin'ny tenany ny fahefan'ny vahoaka malagasy zany fianareo natao hoe mpitondry tokony miara-mikasokasoka amin'ny vahoaka ho anareo miara-midina ny foto misy miaraka amin'ny vahoaka de malala ny zava misy zany ao anatin'izay ka manahirana raha zany ny tenina amin'isa manina raha tsy miteny tsy mahagaga be da be ngereo ministra eo fatana izy fa raha miteny de miteniteny foana de zay mahatonga andreo ministra mikombombavy farafaralika matiny ary farafaratsiny aleo ministra tsy miteny mihitsy sady efa tsy miasa no iaza tsy miteny de sady gamona zany marenina no tsy miasa fa le ministra le vao maika le miteny de vao maika miteniteny foana mandrangotra olona de vao maika leo le olona ao anatin'le aza miteny rehefa miteniteny foana akombola le vava manjary mahatezitra olona ho ale izy ao anatin'izay de sady tonga de hiditra am'le fantaninao teo
le volamena ty tena efa tena toro e 7 kilao aloha maromaro manko loha izy aloko précisé tsara 7 kilao efa 5 kilao de zao zao tsy mety tratra mihitsy zay nanao an'lisy faniry efa firy taona zao nisan'izay zay zany nisariako ny sain'ny olona amby zao fotoana zao nefa ianao le manao valizy le nakasary herinandro 10 andro de efa migaratra tena tsy efa misy le olona natao le nanao an'le tanana le tanana zao poussin versé 3 andro herinandro de tratra de no ninana le ravinambinina le resaka koa le marché fictif amin'ny ministère aiza angakaingana be mihitsy fa aiza le volamena atrambo Clémence fa aiza le volamena ao anatin'le izy fa notokotoana efa io volamena io rena kebony tany maromaro zay ondrana antsokosoka io raha io nge miditra any amin'ny kitabom-bola mpanjakany efa naveriko teto na savaiko tena ny développeko keto mihitsy zany tsy ohatry zao nge tsika ao malagasy tsy ohatry an'izao nge tsika mipetraka ny tahiry gambolamena ao anatin'le izy ringe avy ao afaka mitikeraka devizy atsika nge io avy ao le resaka volamena io raha patrimoine de devizy zany tokony atao foana koa zany fa tsy mazava nge zany ao anatin'le izy fa tsika zany eto de mampana de iny le ministra koa ary efa malaza be le ministra io le namalomalo izy hoe zany nanao an'io izy le ministra ny rano lasa malaza amin'ny ratsy le rano manina ho raha tsy miteny zay nge niteneniko teo ianao mbola manana problème amin'ny resaka volamena manjavona manjavona de vao maika anao miteny de vao maika le teteny ataonao zany milatsaka tsy feno de vao maika zany ianao any aminao daholo caméra ny masony zao tontolo zao zany ao anatin'le ary le ministra nge tsy indre mandeha tsy injoto tsy niteny miverina le anarany misy atony ao misy atony matony tambazotra rehetra ny radio ny télé ny gazety mamoaka ny anaranao zany ao anatin'le izy fa de tena hoe aiza moa zany de tena misy avazivazy moa amin'ny réseaux sociaux anao ifaniry hoe 7 kilao de hoe ravakizy mimenakavy le de sary raha namana misy moa zany izy hoe 7 kilao zany de ho anazy mimenakavy anao lasa ataon'ny olona sarisary vazivazy zary tena mampimena efa matsikaiky le zavatra atao zany ao anatin'le fa io matoa misy zavatra antsokosokana ivelany io fa misy tompona andraikitra ao miraitsy kombakomba zany ao anatin'le izy de tena hoe tsy haiko hoe inona ny sazy ataon'ireny ministra amin'ny tony ministra tony be da be nge ho azy tamin'ity fito itodrany tevana hoe be da be ny mpitondra indrindra fa ministra nanao ny zavatra tsy mety aiza ny sazy zay ke ny endrasa mivoaka ny voaka ry mangaratra kely légume akondro vary ny tambary manga vary mbola mata faniry za moa de ny tambariko moa zany de anisan'ny tratrany zany lanira rehetra iny fa tratra le olona fa nalerefaka le olona avy eo faniry totoana fo hoe manina anao manao an'izao voateraka ao izy tsy misy hoan'ny vadiko sy ny zanako mbola misy kely jereva nany an-trano tena ozy aho hoe non tena tena tohana zany ny fonao anatin'le izy zany mba misy kamba tokony jerevana ohatra nefa reny olo reny rehefa tratra de tonga de migadra nefa tsy fidina an'le olona nkely izy tsy mihinan-kanina voatera-po le olona inona ny sakafo hohaniny ary ny mpitondra tsy mametraka an'izany hoe politika ny sakafo politika amin'ny vary tokony fanampiana ny tatsangy ianao atao lohalarany laharaha-pamenina ao anatin'izy nefa ianao mangalatra 4 milliards volamena ondra za kilaona volamena anniversaire na 500 millions anniversaire le ministre iny zany fe de horariny vahoaka nefa miaina ao anatina tsy visina am'izao fotoana zao ka ozy hoe tena efa tena zava-dozany ny ataonareo tena efa zava-dozany ny ataonareo ary ambiko amin'ny vahoaka dia tsy mendrika antsononareo hoe natao hoe mpitondra fa efa tena zava-doza ny zavatra ataonareo fa isan-kerinandro de misy skandale foana faniry isako miara-manonjy eto isika de misy skandale foana misy zavatra fa tsy mba mijery le tombontsom-bahoaka mihitsy zany nareo ministra avy ary moa tsy malala premier responsable amin'ny resaka vatra tsy mahalala akory hoe midangana ve ty vidiny etan'ity ity vidim-piainan'ity tsy hainy akory le izy de hoe za hoe ministra mampimeta olo nareo
Linear. Amara-paranantsika satria efa vonao Rina Arabe Mananjara sy ny vahiny olom-pirenena izay haneho-hevitra ny resaka TFM tsotra fo sady mazava député Tojotsou dia efa miomana maka taratasy stylo indray zany ny mpanaraka antsika amin'izao fotoana izao dia ao ny efa manao enregistrement manokana hoe lesona 10 minitra miaraka amin'ny député Tojotsou mety mihoatra kely fa tsy manino zany satria efa mafimafy ihany ilay fizarana lesona samihafa ny pyramide de Maslow ny resaka loi de Pareto ny inona moa Right Man not right place fa misy koa ny farany teo dia io zany inona indray raha ny antanina faniry azy tsotra be ny antanina satria mpandinika fiarahamonina moa député Tojotsou dia ny resaka changement social na fiovana eny amin'ny lafiny ara-tsosialy zany dia inona ary zany ozytsika dia alohan'ny député Tojotsou ny resaka an'izay inona marina moa ty resaka hoe changement social ty député Tojotsou. Ya ny changement social zany dia anisany singa lehibe zany ao anatina fiarahamonina sy ny firenena. Raha ohatra izy zany hoe atao zany ny famaritana kely dia raha miteny frantsay misy mety hazava fa ezahako adika amin'ny teny gasy dia ensemble de transformation structurelle zay misy zany ao anatina société anankiray na fiarahamonina anankiray zany hoe misy fanovana lehibe misy zany amin'ny resaka rafitra mpiarahamonina zany ao anatin'izay zany hoe ny changement social zany dia mahakasika ny fiainan'ny olona rehetra ao anatina fiarahamonina ao anatina firenena ka rehefa miresaka zany tsika hoe changement social dia misy fiatraikana zany ny fiainanao ny mode de vie anao ny resaka consommation anao resaka famokarana na production amin'ny resaka trano onenanao resaka organisation politique resaka ny norme sy lalana resaka zany dia misy fanovana daholo zany ao anatin'izay zay zany vao afaka miresaka sika atao hoe changement social zany hoe misy fiovana mahery vaika zany ao anatina fiarahamonina sy ny firenena ka misy fiatraikany amin'ny fiainan'ny olona rehetra zany zay misy ao anatin'izay zany hoe ny société tsinona dia tsy statika fa miova mi-évoluer izy ary miova isan'andro isam-bolana isa-taona ny société anankiray na ny fiarahamonina anankiray na aiza na eto Madagasikara io na ny Afrika io na ny Angola io na ny Chine io na ny France io na any États-Unis zany io dia ao anatin' zany izay rehetra fa dia izao ny indisy zany ny ahafantarana anatina fiarahamonina ray na firenena ray na société anankiray zany ny lazantsika azy dia misy indisy ahafantarana hoe inona zany le indisy ahafahana mamaritra fa misy zay changement social zay dia misy anakefatra zany ahafahana mijerana anatin'izay ny voalohany zany dia amin'ny resaka dynamique démographique zany hoe ny fitombon'ny olona zany no hijerevana azy dia eo koa ny espérance de vie an'ny olona zany hoe ny ainan'ny olona fieritonan'ny olona rehefa maty mitombo fa zany sa miaina dia zany zany anisany ijerevana azy ka io fitombon'ny mponina io dia tsarova fa tsy maintsy misy fiatraikana foana zany zay amin'ny resaka sakafonao amin'ny resaka soin médicaux anao amin'ny resaka karamanao na ny revenu anao ahoana zany tsy maintsy jerevana daholo zany zay hoe ahoana kokoa zany ny toerana zay hipetrahanao ny hygiène anao ao miendrika anao ve le toerana raha toerana kely ve anao dia chambre anakikara ve toeran'ny olona valina na sivy zany zany dia tsy afa-menanao zany ao anatin'izany jerevana daholo zany zay ao anatin'le atao hoe dynamique démographique faharoa manarak'izay dia tsy maintsy jerena hoe ny facteur faharoa dia misy facteur technique na hoe misy progrès technique ave zay zany hoe manahoana ny évolution ny ohatra hoe amin'ny resaka communication ny télécommunication zao moa zao dia efa penina be da be mihitsy zany zao ny réseau ny fanosoana amin'ny réseaux sociaux zany amin'ny resaka
fitsaboana zany a de misy petabe mihitsy zany a ny fivoaran'zay de jerevana kokoa zany hoe inona zany ny fiatraikany reny amin'ny isam-baravarana isam-batan'olona ao anatin'izay. Ny fahatelo rehefa hoe andinika am'izay indisina changement social zay zany eo a dia am'resaka système de valeur. Ny dikan'izay zany a ahoana ny facteur socio-culturel ny olona zany hoe ahoana ny croyance ny culture ny kolotsaina ny olona zany ao anatin'izy ahoana misy resaka norme ve ahoana ny raha eto Madagasikara ny dinina pokon'olona reny ahoana reny tokony apetraka zany ahafahan'ny olona mifampifeh ao anatina fiarahamonina anankiray a mba tsisy ohatra reny tifitra vararaka tanikongo reny zay zany a anisany jerevana dadaolo zany zay hoe nisy fiovana ve zay satria araka ny voarazako teo a de mivoatra foana zany a ny fiarahamonina anankiray. De ny fahatelo zany a ijerevantsika an'izy andiniantsika azy de hoe ny conflits sociaux. Jerevana zany hoe inona zany a les conflits sociaux ao anatina fiarahamonina anankiray. Karl Marx zao de nametraka le hoe lutte des classes ao anatin'izy rehefa mivoatra ny teknôlôjia de misy lutte des classes eo satria ny asan'ny olona dimy teo aloha de nisy le teknôlôjia zany a de lasa olona ray ataon'olona dimy reny zany de misy impact fiatraikany ao anatina fiarahamonina. Zay zany de anisany reo anakeo zany de anisany fandinihana hoe changement social. Itsika zany a raha misy singa ray miova ohatra de tsy changement social zay no anarany. Ohatra zao tsika anao foto-drafitrasa anao kianja manara-penitra tsika ray na roa na telo reny zao a dia olona mety vitsy any no voakasika ao anatin'izay fa ny changement social zany a zay le hoe ny groupe d'individus ny fiarahamonina rehetra zany voakasika ao anatin'le évolution an'le le zavatra nakekevatra ndresahako teo. Zany hoe rehefa misy fiatraikany amin'ny fiainan'ny olona zany sy ny rafitra ny fiarahamonina misy fanovana de zay zany no atao hoe changement social faniry amin'ny akapobeany. Ny tenatena zany a ao anatin'izay de izao ny zavatra rehetra zany dia tsy maintsy miainga aty amin'ny rafitra ny fiarahamonina zany a miankina amin'ny olona zany a ny fanovana misy ao anatina fiarahamonina na ao anatina firenena anankiray. Ka ny amarana tsika azy rehefa ijery zany tsika am'le hoe changement fanovana ny olona tsy na mila fanovana daholy ary io a efa raiky tapisako anatina zanak'olombelona io faniry hoe ny olona tsiraray avy na ianao io na iza na i faniry io na tsika mijery io zany a de ny olona rehetra zany de mila fanovana atao na io akanjo nanaovanao io ary nge rehefa ino foana nanaovanao de oza mba te iova na io tômôbila entinao io na io bisikletanao io na zavatra ataonao zany a de ny olona zany a rehefa mahazo zavatra anankiray tinino azony fa aveona izy a mieritreritra zavatra vaovao zany ny olona de ohatra zay zany le izy zay le dynamique ao anatina société zay zany a no jerevanao a le changement social zany a ao anatin'izay. De ny amarana ko azy rehefa miresaka zany tsika hoe fiovana na fanovana na hoe modalité de changement de anankiroa ao anatina fiarahamonina. Modalité de changement ndray tao nyresahako modalité de changement de misy anankiroa. Ny voalohany dia misy ny atao hoe mutation de ny faharoa misy ny atao hoe rupture. Mutation zany rehefa miresaka mutation tsika de misy ny atao hoe évolution zany hoe mievoluer foana zany ny zavatra ho any amin'ny tsaratsara kokoa de misy ny atao hoe réforme. Ny réforme zany a ohatra hoe réforme agraire amin'ny hafanana tany de misy koa ohatra zao a ny système LMD réforme zao reny zany hoe fanovana fanatsarana ao anatin'le izy modalité de changement zay satria efa hita hoe ny système resaka éducation eto Madagasikara mila atsaraina de ny anarana zany réforme na mutation. Fa misy le atao hoe rupture. Malagasy zany amin'ity faharoa ty de saika makaty daholo tsika amin'ity hoe rupture ty. Rehefa rupture no jerevana de misy karazany roa koa izy misy ny atao hoe révolution ohatra nanao ny révolution orange zao tamin'ny 2009 reo ao anatin'le izy de misy atao hoe révolte
mirevolta matetika tsika malagasy sy ny afrikana zany a rehefa misy tsy fahafaliana hoe mila fiovana ny firenetsika de mirevolta tsika ao anatin'le de reny zany a hoe mirotsaka andalambe tsika de manano ika magasin'olona sy ny karazan'ireny a de reny zany a de anisany modalité de changement daholo reny a satria ny tanjon'ny olona zany anatina fiarahamonina sy ny fiarahamonina de mila changement social daholo zany ny olona fa arakaraka le dynamika zay misy le anakevatra treo zany a no lanjalanjainao azy sy jerevanao izany atao hoe changement social zay. Zay ngamba ny 10 minitra akatroka misy faniry a no anaovana an'lizy a raha mbola misy tsampa moa zay a de amin'ny fotoana manaraka tsika miditra landalina kokoa ndraiky amin'ny zavatra fa arakarak'izay fiainan'ny olona zany ao anatin'izay. Eny ary ny mikaroka aloha hevitra ao anatin'ny TFM ihany koa mba ahafahana zany mampirevy antsika tanora indrindrandrindra fa misy ihany koa moa zany ny ampaham-bahoaka rehetra zay miverina fa mba te ioty an'le hoe 10 minitra ny député Todsoa anatin'le TFM matsotra fo sady mazava tsy mora iny fa mamadibadika boky de indraindray mijery ny contexte socio-économique de miezaka mamatatra ny zava-misy le etaetan'ny olona de reny ny avadika rehefa inona raha zany no tokony ho avadika ao anatin'izay TFM zay anaovana fandalinana sy zarahay avy any amin'ny député Todsoa zay mpampianatra pikaroka mpampianatra zay ao anatin'ilay hoe sociologie sady économiste izy de makasitraka de député Todsoa amin'ny heriny an'ito zao ndray raha ohatra mbola azo an'izay fitahina ara-batana sy fahasalamana avy amin'ilay nahara zay isika. Ya dia mirary soa antsika rehetra ary Andriamanitra re omba antsika rehetra amin'ny zavatra rehetra ary mametoka anareo fa mbola eto foana ny miara-manonja ary mametoka ny vahoaka malagasy rehetra fa tsika raha mbola misy ny tsirariny raha mbola misy ny zavatra tsy mety de tsy maintsy mijoro tsika ary ho amin'ny vahoaka mbo manarina manokana dia raha mbola eto ny tena koa dia voninahitra hitondra ny anjara-pirikitsika zany ho amin'ny asa sosialy sy ny kapodin-drafitrasa ao anatin'izay ary tsy vitako rery fa manainga antsika rehetra malatanana rehetra zany iara isalahy mba hijery sy asoa ny fiarahamonina antsika satria efa tena mahatra sy vaterannovana loatra ny vahoaka amin'izao fotoana izao. Eny ary efa voninao ambadika ihany koa ny namantsika Rina Rabe Mananjara mpanao gazety Mandendeha ary mpanao fanadihadiana amin'ny vaovao rehetra indrindra ny sehatra iraisam-pirenena sy ireo sehatra maro samihafa zay ahafahana manao zara vaovao hainy Rina zany satria ny fotoana kely sisa angamba efa mety mandray 30 taona teo amin'ny tontolon'ny asa mihitsy Rina de tena le traikefa zany efa ao tsara ao anatin'ny Rina zay rehetrarehetra zay de iverina amintsika eto satria efa manana vahiny Rina ao ambadika eo de makasitraka ny député Todsoa tsika izy zay mbola hiaraka amintsika vahoaka nambo manarina indray amin'ity farany herinandro ity satria mifandaram-potoana tsy mety ritra tsy mety lany miaraka amin'ny député Bogosy de efa miandry indray tsika any aiza indray de fokotany tsisy fokotany adino ny filoham-pirenena miteny hoe tsisy district adino nefa mbola misy any fa député Todsoa miteny hoe tsisy fokotany adino zany ary tena tsisy adino mihitsy de miodina indray zao mifokotany am'le 130 ho anambo manarina efa eto Rina miaraba Rina io ndray ary toizo. Eny ary eto ihany tsika aloha ao anatin'ny fandarana miara-monja misaotra ny député Todsoa Andriamampianatra tsika misaotra ny namana fanira safy manantany ihany koa nandray azy teo be dia be ny zavatra voalaza teo fa dia ambava homana hampomeritreritra. Ny fanaontsika ihany koa eto anatin'ity fandarana miara-manonja MBS Radio Mataty akoatra ny famelabelarana zany akoatra n'ireo mpisehatra eto ny député sy ny sisa dia fanaontsika ihany koa ny mandray olo-pirenena mandray olo-tsotra ato anatin'ny fandarana zany satria tsika rehefa miteny tsy hoe miteniteny foana tsy hoe miteny zavatra hoe maniditsidina fa zavatra voamarina no tenenina izany voaingansika teto vao maly mihitsy noho ny resaka trangam-piarahamonina manahirana ety amin'ny faritra Nosy Zato ety Nosy Patrana ety amin'ny misy ny MBS ety de tsinona moa zany fa lasa misy miteraka fikorontanana ny tsy fifehezana andraikitra anisan'izany ny resaka ao amin'ny abatoarana Nosy Zato ao zany toerana famonoanombo vao nyresana ao maly dia maro ny
tsy fifehezana mivoaka ny omby dia lasa manakorotana fiarahamonina tonga ty anosopatrana ty akaiky ny MBS aty tatsy ambany tatsy nisy omby niditra atao dia izany zavatra izany no ahitantsika taratra ny amin'ny hoe tsy fahaiza mitantana any amin'ny vomfokotany dia miakatra dia eo amin'ny sehatra ny firenena ny fahitana an'izay tsy fahaiza mitantana izay ka eto olom-pirenena anankiray Andriamato Randrenasy mponina ny Zato miarabanao tompoko. Saotra indrindra tompo miarabanareo tompotrano mampianso ary miarahaba koa ny mpanaraka ny miara-manonjy rehetra na eto toerana na ny ivelany. Eny ary iresaka trangam-piarahamonina tsika resaka nosy zato resaka nosy patrana sisa ianao moa zany dia hoe vavolombelona témoin vavolombelona ary niarany mihitsy ny toe-javatra tonga dia omeninao avy hatrany ary ny fitantarana an'ilay zava-nisy aloha. Eny misaotra anareo mametraka an'izay fanontaniana zay hoe niarany ny loza ny tranga vokatry ny omby avy eny Nosy Zato zay enjehana manaraka ny arabe dia tonga tia Nosipatrana. Za dia monina ao amin'ny cité-ny commune Nosipatrana. Atao ambanina ato. Atao ambany ato. Ka ny omby avy any Nosy Zato avy any navoaka an'zareo ny tôbila avy any Asimo any dia rehefa nivoaka ny tôbila dia nirifatra dia tonga hatraty amin'ny cité-na Nosipatrana aty. Nosipatrana andrefana. Za dia ao amin'ny tanànako ao petraka ao tonga ny omby dia nivatravatra niakatra ao amin'ny tanàna ao dia niantso ny orakoraka ny omby dia nilasa ao amonjy ny zavikeliko milalao ao dia nifanehatra aminy ary tonga dia nitrobarina. Dia ny zavikely koa dia anisan'izany. Dia izaho moa dia ny antsovonjy dia noentina tamin'ny tôbila ary zareo nanenjika n'le omby ny avany nahitana voa dia noentina tamin'ny tôbila dia teny amin'ny kliniky Nosy Zato. Tenako zao zany dia anisan'ny niara-pahavoazana tamin'io voka-drasin'ny omby tsy voafehy eny Nosy Zato. Zay dia amariniko eto nyresaky nareo omaly zay nilaza ny omby any Nosy Zato tsy voafehy io fa dia amariniko fa anisany niara-ny fahavoazana tamin'ny omby tsy voafehy io ny tenako. Dia avy eo anao nentina teny amin'ny toeram-pitsaboana inona zavatra natao taminao sy ny toyana? Ny rehefa tonga rehefa niala ny kliniky teo Nosy Zato Asinanana zany dia noentina teny amin'ny hôpitaly teny amin'ny HGR. Ny andro ny nahavoaza koa zany dia ny andro ny atalata 26 Jolay. Dia rehefa voa zany dia noentina teny amin'ny kliniky eo Nosy Zato Asinanana dia nizairina teo zany le fahavoazako tato amin'ny akaviako tato ambany heliko tato. Dia rehefa vita zao zany ny soin voalohany zaitra dia hoe ozy ny dokotera atao hoe andao anao hoentina amin'ny hôpitaly HGR ho atao radio. Dia noentina moa zany dia tôbily ny ambulance ny pompier no nakana tao amin'ny kliniky tao dia noentina tany amin'ny hôpitaly HGR. Dia rehefa tonga tao zany amin'ny HGR dia tao amin'ny urgence aloha mbola ary ambany be ary dia avy eo noentina tao amin'ny réanimation dia tao ma zany dia tonga tao dia hoe andao atao radio ianao. Dia ataoko tonga dia ataoko ambangovangony izy fa inenina zany natao radiologie inenina. Ny maraina atao radio dia ny hariva koa atao radio iverifiena n'le hoe fitranga zavatra zany. Ankoatra ny radio. Ankoatra ny radio dia ny ray mandeha natao scanner. Dia ankoatra ny scanner mbola nisy zavatra. Mbola nisy koa
ny cardiologie de mbola nisy koa tena be filatanana natao fibroscopique io zany de melanelana maraina ariva ny radio eny ary zany zavatra rehetrarehetra zany a dia mitaky hoe vola sy ny rehetrarehetra manahoana ny tontolo an'izay ianao mantsy zany eto mijoro fahavolomela atao rinan'le ny tontolony omby eo indrindra zany a ny tena zavatra tsara omarina rehefa nitranga ny loza nitranga amiko satria ny mpanaraka an'le omby de nanaraka teo de izy nitondra anazy teny amin'ny klinika niaraka ny vadiko sy ny zavikeliko de rehefa vita zay a dia mbola nandeha indray a tany amin'ny hôpitaly ny fandraisan'ny zareo anjara amin'ny resaka arabola za aloha de sy manome tsy ny azy fa nandray anjara izy araky ny filazany za moa ny ara-pahavoazana fa nivadiko nilaza hoe nanao cotisation zany zareo iza le hoe ry zareo tompony mpikarakara omby le mpikarakara omby eo amin'ny 800 araky ny filazany zareo zany tompony omby io de any Tuilearany any ny Tuilearany ny tompony omby fa alefan'ny zareo tompony omby avy any ny omby zany a alefa ny tobile de misy olona de misy mandray azy de ireo mpandray azy ireo zany mpikarakara azy ireo no nanao cotisation ny karakara fa amin'ny ankapobeny mety anaalany ohatrinina any zany tamin'ny tontolo ny fitsaboananao ohatrohatra raha ny fanapinana de azo sorona fa sy nahavita fa ny fifanampiana eo am'le zanaka sy ny fianakaviana ny tena nahavita eno fa natratratra any amin'ny ohatrinina nisy atapitrisany ve ahoana ianao natao radio inenina scanera zao fa amina tapitrisany antapitrisany maro ny scanera fotsiny rehefa misy 10 hesy mahery izy zay zany mihitsy ny scanera indray mandeha io fa ny radio io a de misy radio anakiroa ao amin'ny azirao misy radio ny anany de misy radio privé tsiditra ny tsipriantsika fa raha ny vola laniko zany a tamin'ny fitsaboana ana ny anahy manokana zany akoatra ny anjavikeliko any amin'ny 3 tapitrisa ariary sa 3 tapitrisa ariary 3 millions d'ariary 3 millions d'ariary eny ary zava-dehibe mantsy no ahafantarana an'izay iverintsika atao amin'le hoe omby mitrifana iraka Antananarivo ty aty Anosizato tonga aty Anosipatrana inona zavatra tena hoe tianao amafisana malona nyity fikorontanam-piarahamonina vokatry ny omby mirifatra ity manahoana ny organisation zany raha zay no tena tianao tenena zany hoe zany iny moa zany a de fa vita somasara ny fitsaboana anahy ary de efa niverina amin'ny fahasalamako tanteraka fahasalama sara fa ny zavatra tokony tsara théorie mbola misy omby mivoaka ihany ianao efa sitrana ny itaizay indrindra mako a no nanaitra anahy zany hoe mbola misy an'izany ka ny tsara hosindrina zany a de ny fiarovana sara zany a raha sina fiarovana reo omby eo amin'ny abatorana Anosizato reo satria ny omby tonga eo a sy hoe vo tonga de vonona ary rehefa misana amin'ny tobile izy de misy ny omby maditra de mirifatra ka fiarovana an'izay zany tokony ho tsara miainga avy eo amin'ny fokotany sy ny commune sara hosoritana misy zay ary tokony hiara-iasa zany a ohatra ny fokotany ety Anosipatrana sy ny fokotany eo Anosizato satria fokotany fanila reo ohatra firesana faefatra sy ny commune Anosizato mifanila zany resaka fitantanana zany eo amin'ny vahoaka fa fiarovana ny vahoaka zany tesika horesany eto de tokony ho asinina n'izay amafisina zany ny fiarovana ny omby vonona eo Anosizato reo mba sy saritaka
isaky ny andro ary manakorotana ny vahoaka ka lizy efa fantatra hatramin'izay tsisy fandraisana ndraikitra ve zany le izy mbola mitoy hatramin'izao ka matoa misy ny mbola mitsaritaka mikorotana mifanenjaina iseroa ny omby reo de mbola sy misy zany fandraisana ndraikitra ary za moa de efa salama tsara de voandroanina renindray amikorosy ary mikorosy amin'ny didy iny aho de mbola sisy fefenay ny fidiranao ka raha tafiditra any zany nomboky mitsaritaka de afaka miverina somatsara miverina makaty amin'ny arabe aty zany zao da nisany tokony hoe maninona moa raha fefena io i fidirana io arina resaka olona vahoakany zany mitady vola eo amin'ny famin'inomby eo zany manandrama ianareo azonareo atao mijery hoe mba manahoana moa ny vahoaka ato am'ty famin'inomby ato ty fa vahoaka efa nandalo tany andriambandeha fa tena maro ny olona zay ka tokony amafisina zany ahoana ny rovana ny vahoaka manoloana an'ireo biby vonoana ino moa zany tranga anankiray fa ny hitaritsika le resaka satria tsy misy fiarovana zany le vahoaka malagasy miaingany amina fokotany resaka ombony resaka eto fa le hoe fiarovana ny vahoaka malagasy mihitsy tsy ao fiarovana amin'ny dalo tsy ao reny ny tany Kongo reny ny tany Kazobe reny ny tany Sakay amina faritra maro amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana hono efa mahazatra antsika fa ny hoe tsy fiarovana n'ilay vahoaka malagasy amin'ny fiainany andavanandro ihany koa zany dia miseho lany amin'izao fotoana zao fa izany tokony hiaro ny vahoaka atao inona le rafitra miaingany amin'ny fokotany ny rafitra be deaibe eto amin'ity fireneny ity tsy natao hiaro ny vahoaka ve ny mpitandro filaminana moa zany efa hoe miaro ny vahoaka sy ny fananany fa ohatrany tony tranga teny anosy zao hoe resaka tafiditra ao ny fiarovana ny ain'olombelona tsy araka ny tokony ho izy kanefa de hoe vely rano hoe tsy fampanantenana tsy fampanantany ny roa dia very tena hoe tsy tan'le vahoaka malagasy tsony zany zay atao ka zay no midika hoe tsy mipetraka araka ny tokony izy ny fandaminan-draharaha eto amin'ity fireneny ity resaka fisehosehoana no betsaka resaka atao hoe zavatra mirantiranty manaitaitra no betsaka fa any amin'le aim-bahoaka eo mantsy ny tiana tokavana amin'izy eo amin'le aim-bahoaka ny fiarovana ny aim-bahoaka dia tsy zarizary ary goragora zay no fanamaria maro tamin'ity resaka ombona nosy zato ity fiarovana ny aim-bahoaka fiarovana ny ainy ny malagasy eto andrenivohitra ny re olona eto nosy zato no miseho zany zavatra zany fa ahoana ny fiarovana ny aim-bahoaka any ambanivohitra rehetrarehetra any iny moa zany ny fanamariana izay noentin'ny maro moa tamin'iny resaka iny mbola misy zavatra tianao ampiny eo amin'le fiarovana ny aim-bahoaka mbola misy ny anapiko ny fiarovana ny aim-bahoaka satria ny tenako niarany ny fahavoazana momba ny omby eo anosy zato zany ary io efa ela nisy ny zavatra io fa mbola miverimberina hatramin'izao ka manoloana zay fiarovana zay de tokony handray andraikitra na ny maromariny kokoa tokony anome baiko ny fitondrana faratapony any ambony any isany ambaratongany manomboka izao raha misy maheno de tokony hanome baiko hoe ataovy ny fiarovana ny andrasana hoe misy ain'olona fo eo vao hoe le koropaka ka eo indrindra manko ny tena zavadoza ary be dia be ny ain'olona mifamezivezy tonga zao ny fidiran'ny mpianatra mpianatra firofiry moa mivezivezy amin'io beka indray fa namesy nanana ka raha sanatria misy misy zay omby zay misamaritaka azy moa ka ohatrany nahazo an'izany zavikeliko zany eny aza manindroa zany zazakely 5 taona nahazo ny tenako zany sanatria ny vava olona moramora ihany de efa nafoy eny ny ainy fa isorako ny mpisabo ao amin'ny ASGRA ary tena isorako indrindra professeur Jean Louis tena olona zany
to dia nandray an-tanana mihitsy madibadika ka eo indrindra manko amin'ity fahavoazana mikasika ny omby tia zavatra rarany e zany indrindra eto an-drenivohitra renivohitra ny Madagasikara no mitranga zany zavatra zany mirohitra daholo na dia ny tia hamatatra fotsiny ary hoe manahoana moa zany olona tontony ny omby zany na ny tena rany dia ohatrany hoe gagagaga ihany tsy dakatrany hoe tany amin'ny tany misy anahtagna sy ny tontony ny omby ary misy omby ihany miosy tanimbary maniny tsy tontony ny omby eto Antananarivo renivohitra eto zay noho ny inona noho ny tandrevaka sy goragora ny fitantanana an'le omby vonoana eo ka mba tsy hiverena an'izany ny sony dia raisina ny andraikitra azo fefenany io hoe azo fefena rehefa tafiditra ao ny omby na mivoaka iny tobilina iny azo atao tsy fefena nefa tsy atao lohatra am'izao tsy atao noho nizay fandraisana andraikitra misy volany miditra amin'io misy vola io da atao hosetsafiny nda fotsiny zany ny vola azon'izy ireo ary matosy mijanona io da noho ny vola mikararana miditra ao nefa ny sécurité tsy araka ny tokony isy izy tompony omby dia mipetraka fotsiny mandefa dia mipetraka fotsiny eny ary hatram'izao dia mbola sy naheno feo aho hoe amby izao nataon'ny tompony omby natao ary dia mbola ampakaroko eto ny feo za sy nitorenizaniza rehefa niteneniko zany tamin'ireo zalareo za sy nitoreny biby ny nanao an'io dia izy moa nitoriko ary dia efa niteny aho tamin'ny zalareo tompony mpamonomby ireo ianareo aza matahatra aza miaya sao dia misy mamendrofendro anareo any hoe hitorenareo iny hitorenareo sy randrenasy ny hitorenareo biby ny nanao an'iny za sy hitorenareo fa ny fandraisana andraikitra dia mbola veriko tokony ho resiny manomboka amin'ny tompon'omby fokotany sy ny commune eny ary misaotra an'Andriamato Randrianasy nitondra zay fanazavana zay izy moa zany nitsoro fahavolombelona tamin'ny zavatra zay nitranga ahitantsika taratra ny tsy fetezan-draharaha eto amin'ny tanàna eto amin'ny firenena isaorana ianao tompoka dia omendalana ary ianao ary saotra indrindra raha mbola misy moa tianareo adidina mikasika ny mbola atao aminahaty daholo ny papier ny sabonana rehetrarehetra teny ny hopitaly teny ary raha mbola tsaratsara kokoa raha hoy aho za sy manome baiko fa mba tokony ho adidina re koa le tompony andraikitra eny amin'ny mba fataratsika ny hoe misy ve ny fandraisana andraikitra avy amin'ny fokotany mikasika ny tiraraha ty nefa misaotra besaka anareo voaray zay dia mirary fahasalamana ho anao ihany koa eny ary isaorana iny olo-pirenena iny Andriamato Randrianasy moa zany nijoro vavolombelona izy toejavatra zay nitranga tamin'ny izany zay mantsy le tenentsika ny amin'ny hoe fandraisana andraikitra tenenina foana fandraisana andraikitra fa rehefa mitranga le toejavatra von'olona marobe any amin'ny tany Kongo, tany Akazobe, Tetsteroa dia eo vao lasa hoe fanometsiny, eo vao lasa hoe mametra-panontaniana fa ny aina tompoko, ny aina zay no amboniny zavatra rehetrarehetra tsy misy mahasolo aina eto na iza amafisin'ny président Marc Ravalomanana foana moa zay tsy misy mahasolo aina tsy misy mahavidy aina fa aiza ny fiarovana n'ilay malagasy aiza ny fiarovana aiza ny fikarakarana tsy mahita ianao fa ny oeraoera mipetsaka zao zao hoe hitokana zava-bita any avaratra ny nosy any dia io ny fisehosehoana eto zero nefa zavatra efa ketrehan'ny olona tany aloha tany dia ianao mamatana fotsiny ety aoriana dia iny anaovana zao andanimbola sy ny sisa zany ny zavatra misy eto amin'ny firenetsika dia omle hoe fandraisana andraikitra ny zavatra hitany dia zao hoe tenenin'le rangato eo hoe tsy sa manome baiko fa raha misy ny baiko izay milatsaka dia baiko ho amina tombontsoa politika zay no misy eto amintsika baiko ho amina tombontsoa politika ohatra ny hoe fanalala ololetsy solon'ity dia fametrahana ololetsy dia saotran'izany
satria misy intérêt ao ambadika ao, misy zavatra tsinjovina manokana ao ambadika ao. Zay ny fahitany rehetrarehetra azy. Fa raha ohatra hoe fanomezana baiko tena hiteraka tombontsoa hoan'ny rehetrarehetra, zay ny tokony ho izy. Fa ny eto fanomezana baiko dia misy ambadika foana l izy rehefa tena dinihana zany ilay raharaha eto amin'ny firenena. Rehefa misy ny zavatra tsy mety de hoe mandray andraikitra. Fandraisana andraikitra be deabe. Raha ohatra misy ny tsy mahavita ny andraikiny de esory. Resaka fiainam-piarahamonina le teo, fa raha eo amin'ny fiainam-pirenena, rehefa misy ny tsy mahavita ny andraikiny dia esory. Zay manana andraikitra amin'izany hoe afaka manala zany. Ny olom-boatendry ane afaka esorina na isan-kerinandro ary, na isaky ny 2 andro ary afaka esorina ny olom-boatendry rehefa tsy mahavita ny asany. De fanontaniana amin'izay, mahavita ny asany ve zany ny gouvernement amin'izao fotoan'izao? Satria olom-boatendry mantsy ireo, miainga eo amin'ny prime ministre de be de any ministre de amin'ny ministre mbola misy olona maromaro isan-karazany zany ao, olom-boatendry daholo, be de be ny olom-boatendry. Tsy resaka ny gouverneur satria ny zavatra manokana mihitsy, zavatra chef de région tokony hipetraka eo, fidina. Fa tsy gouverneur, zay ny lazainy lalam-panorenana. Fa zay hoe olom-boatendry eto amin'ity fireneny ity, rehefa tsy mahavita ny andraikiny dia tokony mijanona. Zay zany no izy, zay fotsiny zavatra tsy sarotra. Fa ny antsika eo ka milolalola ka miodana dia mandeha amin'ny tsy fahalehan'ilay raharaha. Ka raha mbola ohatr'izay foana zany no fomba fiasa eto amin'ity fireneny ity, dia aza manantena no hoe androso izany. Ary ny olona anankiray ho ny président Marc Ravalomanana an'izay, rehefa tsy solution izy dia lasa problème. Rehefa tsy mitondra vahaolana izy dia lasa olana. De jereo ny zavatra miseho eto amintsika. Ty zany tsy resaka hoe fanenjehan'olana ohatr'izany, fa resaka fomba fijery le izy. Rehefa tsy solution ianao de problème. Rehefa tsy problème ianao zany de solution. Rehefa problème ianao dia misy vokany manodidina ihany keo iny ao anatin'izay fiainam-piarahamonina sy ny fiainam-pirenena izay. De mba manova ohatra ny Elisabeth II, mpanjakan'ny Britanika, zay nodimandry omaly, mba manova ohatra n'iny Ramatoa iny, manana ny toerany farany ambony teo amin'ny misy azy, kanefa dia be fanetretena. Niatrika problema isan-karazany teo anivon'ny fianakaviany, teo anivon'ny fanjakana. Aza mantsy zany tsy firenena fa hoe fanjakana. Teo anivon'ny fanjakana izay misy azy zany, tena hoe voninahitra lehibe mihitsy no nisalorany. Kanefa zany Ramatoa zany dia be fanetretena, tsy mba manao ray dedaka izany Elisabeth II zany, tsy mba mpisehoseho, tsy mba mirehare, tsy mba manaratsy ny hafa. Elisabeth II tsy mbola anteny mihitsy hoe tsy nisy navitany nataona Britanika nandritra an'izay fotoana tany aloha tany, fa izao tena hoe lafatra satria nandritra ny 70 taona no mipetrahako teto amin'ity seza fiandrianana ity. Tsy mbola nahenao zany isika. Nefa zany atao hoe firenena Britanika zany, na hoe ny fanjakana Britanika tena hoe anisan'ny matanjaka ny volandrareo livre sterline. Jereo any amin'ny korany fa mbola matanjaka be ny livre sterline, mbola mitondra an'izany resaka hoe firaisamben'ny Commonwealth zany, ny tany mampiasa ny teny anglisy, mbola matanjaka be zany, maneran-tany. Fa tsy mba nahita an'izany ianao hoe nirehare na inona zavatra izay hoe teo fananany zany, na raboly io na resaka inona io na resaka inona, tsy nahita na hoe Elisabeth II zany ianao hoe nirehare. Fa ny fanetretena aza no tena nampalaza azy. Ary zay no teneniny izao tontolo zao ny amin'iny Ramatoa iny, ny amin'ny hoe na inona zavatra nitranga, indraindray misy ihany ny tsikera nataon'ny olona aminy tamin'ireny fahafatesan'ny Lady reny, Diana reny, vinantovaviny, nisy tsikera sy ny sisa. Fa mijanona foana ny cote de popularité ny Elisabeth II zany, mandra-pahafatiny, mandra-pikipony masony omaly. Ambony be foana ny kotiny.
ambony be foana ny maizy azy zany fandraisan'ny britanika azy ary reharehan'ny britanika zany fa raha ny mpitatany eto Madagasikara hoe mba tsapaina hoe manahoana ny cote de popularité mba manahoana ny firy ny sifra ivoaka eo zay tsy teny fa iarahantsika mahita am'izao hoe firenena mahantra izao. Eny ary tompolasy tompovavy izay no nentintsika nanakatonana ny fandarana miara-mononja MBS Radio Madata amin'ity fotoana ity dia mirary soa antsika mianakavy trany izahay zany isaorana ianareo nahatratra amin'ny farany na ny teto toerana na ny tany ivelany isaorana ny teknisianina marobe na ny teto anosipatrana na ny miparitaka manerana ny nosy zany isaoran'ireo ampanao gazety namana mikaroka ny vaovao ny mpiara-miasa ihany ihany keo namana fanirasa manantany ny député Totso Andriamampandry ary ny olom-pirenena Andriamatora Andrenasy Fetsihany Nosy Zato ny sihatra tato anatin'ny fandarana mirary soa antsika mianakavy samy tain'Andriamanitra veloma tompoko. Manomboka ny fandraisan'ireo sosikefitra avy amin'ny antoko politika, fiarahamonim-pirenena, fikambanana samihafa mikasika ny fitoanan-doham-pirenena, anavaozana ny lalàna mifehy ny fifidianana, araka ny fanamafisana ny komite teknika iombonana sy ny fehi-kevitry ny dinika no tanterahana ny 30 jona 2024 lasa teo. Azonao atao ny mandefy zany amin'ny adresy mailaka comité technique mixte @gmail.com na miantso ny larantaby 034 48 562 alohan'ny 10 septambra 2024.